Tompokolahy sy tompokovavy, ankafaliana no iarahabana antsika rehetra miaraka aminay eto amin'ny Real TV Madagascar ho amin'ity zoma alina ity. Tonga soa ato anatin'ny fandaharana L'invité du jour eto amin'ny Real TV Madagascar ary ankasitrahako manokana ianao tsy misaraka aminay. Fandaharana anisan'ny be mpiandry, fandaharana anisan'ny be mpangataka ihany koa ny fandaharantsika ho amin'izao alina izao ary vahiny anisan'ny andrasan'ny maro ihany koa sy ny Malagasy rehetra ato anatin'ny fandaharantsika ny vahintsika ho amin'ity alina ity dia tsy iza izany fa Ramatoa Fanirisoa Ernaivo izay mpanao politika, izy rahateo moa no filohan'ny RMDM Diaspora any Lafrantsa any. Fandaharana izay tontosaintsika amin'ny alalan'ny ampitain-davitra na ny Zoom izany, miainga avy any Lafrantsa. Arahabaiko manokana ianao Ramatoa Fanirisoa Ernaivo ary misaotra anao nanaiky nasain'ny fandaharana eto amin'ny Real TV Madagasikara ho amin'ity alina ity tompoko. Misaotra anao Gasikara, miraba anao ihany koa ary miraba ny mpanaraka antsika na any Madagasikara na aty ivelany maneran-tany. Misaotra ihany koa ny Real TV nanasa anay amin'izao fandaharana L'invité du jour izay ary dia manasa antsika rehetra hanaraka amin'izao hariva izao. Araka izany dia avy any ivelany ny vahintsika no miaraka amintsika ho amin'ity alina ity. Ankasitrahako manokana ianao satria efa maromaro ihany no nanasako anao, androany moa vao tanteraka izay. Miandry sy mijery anao ny vahoaka malagasy. Tsy ivokelina ho antsika any an-tokantrano fa ny vahintsika dia mpanao politika, araka ny nambarako teo izy no filohan'ny RMDM Diaspora, izany hoe ny mpanohitra. Izy ihany koa no filohan'ny ADM na ny Association Action pour le Droit et Développement de Madagascar ary anisan'ny tena nahafantaran'ny maro anao ny naha kandida ho filoham-pirenena anao nandritra ny fifidianana filoham-pirenena notontosaina tamin'ny taona 2018. Ankoatran'izay ihany koa dia anisan'ny nitarika an'ilay antsointsika hoe Collectif des candidats 2018 ianao. Nisy teo amin'ny 26 teo moa ianareo no nivondrona tao anatin'ity Collectif des candidats ity, anisan'ny andeha ataoko hoe ni-denoncer ny hosoka tamin'ny fifidianana ary nitaky ihany koa ny hanadiovana an'izany ataontsika hoe rafitry ny fifidianana izay notontosaina tamin'ny 2018 izay. Izay ny amin'ny maha mpanao politika. Amin'ny maha mpahay lalàna kosa indray dia mpitsara teo aloha ianao ary filohan'ny SSM na ny Syndicat des magistrats de Madagasikara teo aloha ihany koa ary efa filohan'ny SSM teo aloha ihany koa na ny Solidarité Syndicale de Madagascar. Ankehitriny anisan'ny monina any ivelan'i Madagasikara, anisan'ireo mpaneho hevitra mpitsikera raha ny marina kokoa ny fitondrana Andry Rajoelina. Zay angamba no mety ho fampidirana fohy fotsiny, asa raha misy fanamarihana kely na ahitsinao kely angamba ny Ramatoa Fanirisoa Ernaivo. Ie, ahitsiko kely a, CASSM, Solidarité Syndicale de Madagascar, ary SMM ny Syndicat Syndicat des Magistrats de Madagascar, SMM. Araka izany, SMM. Izay fotsiny ahitsiko, ny ankoatran'izay marina daholo. Eny ary. Mankasitraka indrindra tompoko. Anisan'ny tena manahirana aloha dia ataontsika hoe tsy maintsy hiverenantsika kely aloha ny lasa satria fantatra ny tsikera izay noentinao tany amin'ny fifidianana tamin'izany fotoana izany rehefa kandida filoham-pirenena ianao. Androany tsika mifampiresaka io, any ampitan-dranomasina ianao, anisan'ny mivazavaza, mitsikera, maivava mihitsy aza an'izao fitondrana izao. Raha hiverenantsika ny tantara dia niala teto Madagasikara ianao. Ny fanontaniako dia tsotra, mahitsy, tiako valianao mahitsy, androany ve Fanirisoa Ernaivo mahasahy milaza fa nitsoaka an'i Madagasikara? Misaotra anao Gascar amin'ny fanontaniana. Maro tokoa no manontany tena hoe maninona no tsy any Madagasikara fa aty ivelany. Ataontsika hoe anatsorako azy dia exilé politique. Ny dikany atao hoe exilé politique dia mpitsoa-ponenana noho ny antony politika. Tsy hoe akory araka ny filazana mitsoaka an'i Madagasikara satria hoe noho ny antony isan-karazany izay tenenina fa noho ny antony ny fanenjehan'ny fanjakana malagasy ny tenako nanomboka tamin'ny fifidianana 2018 no. Hatramin'izao moa mbola hitantsika ihany ny fanenjehana izay atao anà, dia voatery miaro ny vatatenako, miaro ny aiko aho, dia izay nahatonga anà tsy nijanona intsony tao Madagasikara. Moa Ramatoa Fanirisoa Ernaivo mahatsiaro tena ho nanana fahadisoana ve ianao matoa nitsoaka? Midika izany fa tsy nanana ny fahamarinana ianao matoa nitsoaka an'i Madagasikara? Any tsy izay mihitsy ka. Ny atao hoe niala tao Madagasikara noho ny fanenjehana tsy ara-drariny izay nahazo ahy satria hitantsika ny 28 décembre 2018 izahay nanomboka nampidina olona teny an-dalambe ary tena nahazo olona ny hetsika izay nataonay hi-dénoncer nanosoka tamin'ny fifidianana tamin'izany andro izany. Ary valin'izay, satria nanomboka nidina teny amin'ny 13 mai ny olona ary tsy voasaka ny mpitandro filaminana intsony, dia ny fisamborana anahy no nataon'ny Premier ministre Ntsay Christian voalohany tamin'izay. Rehefa nandefa didy fampisamborana izy, dia nampisambotra anahy koa ny 8 janvier 2019 rehefa andeha amoaka ny valim-pifidianana ny HCC. Ny antony dia hoe efa vitan'zareo zany neutraliser ny candidat zay teo amin'ny deuxième tour, fa iza kosany tsy vao maîtriser zareo ny mety ho ataoko sy izay olona tariko tsy anaiky, satria hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany izahay tsy nanaiky mihitsy ny hosoka tamin'ny fifidianana 2018. Fa aoka tsy adinonao, Ramatoa Fanirisoa Ernaivo, fa nisy ny kabarinao teo Mahamasina ambony lampihazo, anisan'ny antony anankiray zay nanenjehana anao. Ny teniteny foana tsy averiko tsony ngamba ny zavatra nyresahanao tonga hatramina hoe fanompahana mpitandro ny filaminana tam'izany fotoana zany, ka nahatonga niny raha-pitsarana iny mi-admettre nanao hoe manaiky an'izay ve Fanirisoa Ernaivo androantsika 2023? Amaliko an'izay teny Gasikara zay dia tiako ny anamarina fa tena fanenjehana ara-politika na persécution politique no nampiala anahy tao Madagasikara. Ataoko hoe nampiala le izy fa tsy hoe nitsoaka. Zany hoe mitsoaka zany manko hoe en fuite, ohatry ny olona hoe migadra dia mitsoaka. Tsy izay mihitsy, fa niala tao Madagasikara mba hiarovako ny aiko. Voalohany indrindra aloha, vao vita ny proclamation officieuse, zany hoe ny famoahana valim-pifidianana vonjimaika tamin'ny décembre 2018, dia nampidina olona teo an-dalambe izahay. Izay zavatra izay tena nanelingelina ny fitondrany Christian Ntsay tamin'ireny fotoana ireny. Ny zavatra nitranga teo Mahamasina, raha iverenako, dia ataoko hoe navoaka amin'ny contexte nisy azy ny zavatra nyteneniko ary dia nisolena ny zavatra nyteneniko hoe ho fanopahana, ho fanozonana sy izao. Fa raha ny tena marina, raha henoina hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany sy hoe inona ny antony nahatonga anahy na ny teny an'ireny zavatra ireny, dia ny fampitandremana ihany le izy hoe olona manana autorisation izahay teo ary mitovy amin'izao zava-misy amin'izao hoe olona manana autorisation no sakananao anao propagande. Dia niteny tamin'ireo mpitandro filaminana hoe raha mbola hamoritra ny vahoaka sy hanao hery famoretana ianareo noho ny fiarovana mpisondra na noho ny baiko izay azonareo, dia hivadika aminareo io vahoaka io ary tsy hamelanareo. Izay ngamba niny fa notsoahana ao anaty contexte le izy dia isolena ny zavatra na mot ray na roa teneniko dia lazaina hoe manopa, nanozona, nanao an'izao zao zao. Inona zany ny statut anao zany zao am'izao fotoana zao any ampitan-dranomasina any? Inona ny statut anao? Ampitan-dranomasina, réfugié politique. Zany réfugié politique zany dia voalaza ao anatin'ny Convention de Genève iraisan'ny firenena rehetra izay nanao sonia zany convention zany, dia fiarovana ny olona izay manao politika ka tsy afaka maneho hevitra any amin'ny taniny fa tratra ny antsonjay, na ho an'ny vatatena na ho an'ny fianakaviana, na ny fanagadrana na ny fikasihana, ny ataontsika hoe atteinte à la vie. Zavatra tena nahazo anahy koa zany, satria tsara fantatrareo ity zavatra ity izay tsy fantatry ny vahoaka malagasy: intelo no nisy attentat nahazo anahy tany Madagasikara, intelo nisy nanao sabotage ny tomobilako ary ny fianakaviako izay ihany dia efa nisy ihany koa ny. Fandrahonana ho faty izay nahazo ny rahavaviko sy ny zanako. Mazava ho azy, efa nataoko teo moa iny hoe tamin'ny aoriana kely fifidianana moa izany dia ny tenako mihitsy niharan'izay fandrahonana ho faty izay, hoe ekipa ny Andry Rajoelina ny zavatra ataoko manakana ilay fifidianana. Dia nisy ny sabote ny tomobilako ary intelo saika nanao accident. Ny andro tadidiko tsara mihitsy ny andro ny 28 décembre teo amin'ny 13 mai izahay nampidina olona, ary tena feno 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 io 13 mai io. Rehefa nody izay ny hariva dia nipoaka ny fiarako, tonga dia mipoaka rehefa nivelomina ny jiro. Dia nilazaina moa tamin'izay fotoana izay hoe court-circuit, nefa tomobile vaovao ve dia andeha hanao court-circuit? Rehefa taty aoriana ilay izy dia nojeren'ny mécanicien, dia hoe nisy ny saboté le tomobile. Eny ary, ramatoa Fanirisoa Ernaivo, ianao ve mahasa mody eto an-tanindrazana amin'izao fotoana izao sa hiandry ny fialan'ny régime Andry Rajoelina zay vao ody eto an-tanindrazana? Masamody zay dia teneniko masamody fa ito fitondrana ito no sûr fa tsy asa mihitsy izy amela ny fodiko. Ka inona ny tsy hodinao raha ohatra ka masa ianao? Inona ny tsy hodinao raha ohatra ka masa ianao? Aty ivelany kokoa no ataoko hoe mahomby kokoa ny fanehoan-kevitra izay ataoko, satria mbola ao anatin'ny fanehoan-kevitra fa mbola tsy ao anatin'ny hoe action sur le terrain tsika zao. Fa raha za no mody any dia za sûr fa ry zareo indray no hitsoaka. Tsy midika ho fatahorana nefa ny ve hoe any ivelany no mahomby ny tsikera fa tsy eto an-tanindrazana? Tsy hitany Gasikara kosa ve mahomby ny tsikera izay ataoko aty Madagasikara? Mihorohoro mihitsy zareo, dia izay nahatonga anazy nitory anay hoe mampihorohoro izay somary koa zareo ne no tena mihorohoro e. Ary za tena miteny aminao raha za angamba no milaza hoe ody dia za mety mahazo notam tsy avelan zareo hiditra ao Madagasikara. Fa hatreto aloha misy fotoana ny zava-drehetra, za tsy matahotra mihitsy ny ody rehefa voaro ny aiko. Ary raha ody aza manahy ianareo fa efa miombana amin'izany ny olona rehetrarehetra hiarovana ny aiko, donc tsisy fatahorana ka. Farany sisa ny mahakasika anao, satria hidirantsika amin'izay ny raharaham-pirenena. Nanome tsiny an'ireo mpiara-miasa aminao teo anivon'ny SMM ve ianao noho ny fanesorana anao tsy ho mpitsara intsony sa heverinao fa ara-drariny tanteraka ny fanesorana anao tsy ho mpitsara intsony raha ho an'ny eto Madagasikara? Tena lazaiko zany fa tsy ara-dalàna tanteraka ny fanesorana ana ho mpitsara. Ary raha ampatsiahiviko kely dia tamin'ny raharaha Tanamasoandro teny Ambohitrimanjaka no nanomboka naneho hevitra ny sakana ny fanesorana tsy ara-drariny an'ireo mponina teo Ambohitrimanjaka. Rehefa nisakana izany ary nanentana ireo olona hiady ny zony ary tsy hanaiky mihitsy ho asorina akitsirano tsy manara-dalàna, dia teo koa no nahitako fa tsy ara-dalàna kay le expropriation izay saika nokasaina ho atao, ary dia nametraka fitoriana avy hatrany teny amin'ny Cour pénale internationale izay pour expropriation abusive. Ary izany expropriation abusive zany dia miendrika crime contre l'humanité. Rehefa nanao an'izay fihetsika zay izahay ary nampahafantarinay any fanjakana malagasy zany, tonga dia coup de téléphone azoko avy amin'ny SGP Dina Andriamaholy izay naniraka olona ny teny ana hoe ajanony avy hatrany ny fisakananao ny Tanamasoandro io raha tsy te ho asorinay tsy ho mpitsara ianao ary ho alainay tany Frantsa, ho annulenay ny visa anao. Ohatrao mihitsy moa le fiteny tamin'izay hoe un simple coup de téléphone nataonay dia annulé visa anao ary voatery hody aty ianao, ho alainay ihany fa ajanony ny fanelingelenanao an'io Tanamasoandro io. Dia navaliko moa tamin'izay hoe miala tsiny fa tsy fitohizany Ambotsirohitra akory ny Quai d'Orsay sy ny Élysée aty ka tsy maintsy tohizako ny zavatra teneniko ary tsy maintsy. Tsy ho avelako ianareo rehefa mbola mandika lalàna. Raha tianareo tsy hiteny intsony aho dia arao fotsiny lalàna, hajao fotsiny ny zon'ny Malagasy dia mangina ahako. Iverenako le fanontaniana mahakasika ny tsy maha mpitsara anao intsony, midika ve izany androany fa lavinao ny nanesorana anao ho tsy mpitsara intsony? Ah, mazava ho azy, mazava ho azy fa amin'ny andro, à la minute, za tonga any Madagasikara dia io didim-pitsarana izay manala anah tsy ho mpitsara io no ho atakeko voalohany indrindra satria sady tsy mitombina no tsy ara-dalàna no misy vice de procédure be dia be. Hoy sisa ianao teo hoe manome tsiny an'ireo mpitsara ve za amin'ny zavatra nataony? Dia tena hoy sisa za hoe ny fandikan-dalàna na ny atao hoe injustice ataon'ny mpitsara ohatran'iny fanesorana anah tamin'ny nanaovana an'iny procédure fanesorana iny amin'ny fandikan-dalàna rehetra izay nataony zareo tao anatin'iny no ahitana taratra hoe fitsarana tsy mahaleo tena ary fitsarana miangatra ny ao Madagasikara satria izahako izay mahalala ny lalàna, mahalala ny zoko, mahalala ny procédure, sahan zareo zany no nibaiko azy ny tamin'i Mamy Ravatomanga mazava ho azy izay nibaiko ny CSM hoe asory io fa manelingelina anah loatra dia natao fotsiny ilay fanarahana baiko na dia tsy manara-dalàna ara ilay izy satria raha ampatsiahivina anao, ampatsiahivina antsika dia izao convoqué zany lakamisy kanefa ny minisitra andeha larobia alina dia no-statuer-ny zareo larobia alina ny dossier-ko nefa ny convocation-ko ara mbola alakamisy dia nilaza ry zareo hoe ka ianao nefa sûr fa tsy ho tonga. Tsy ara-dalàna izany eo anatrehan'ny lalàna. Eo anatrehan'ny lalàna na ho tonga na tsy ho tonga ilay olona voaantso dia ny andro izay iantsoana anazy no hitsarana ny raharahany na hanaovana fanemorana fa tsy afaka hoe arosonao na ho ataonao amin'ny andro hafa tsy fantany ilay izy. Izay no atao hoe respect du droit de la défense sy respect du principe de contradictoire. Iny izany tsisy atahorana fa didy ataontsika hoe inique, mamohehitra, tsy ara-dalàna, injuste, truffé de vices de procédure ary tsisy atahorana velively ny fanafoanana an'izany didy izay tsy ara-dalàna izany. Ramatoa Herinaivo Fanirisoa, ny zom-pirenena no nafana tato anatin'ny herinandro maromaro izay, raha ny marina kokoa hatramin'ny volana jona. Anisan'ny maneho hevitra foana ianao isan'andro isan'andro tao anatin'ny 2 herinandro izay, manao an'ireny karazana direct amin'ny Facebook ireny. Tadidiko tamin'ny alarobia teo ianao dia nangataka fasafasa tamin'Andriamatoa Honoré Rakotomanana na ireo mpahay lalàna izay miaro ny fanjakana amin'izao fotoana izao hanao adihevitra momba an'ity zom-pirenena ity. Izay aloha ny ampidiro kely satria raha ny fikaroham-baovao nataoko dia misy fandaharana antsoina hoe kalitao mitondra ny lohateny hoe Tohanako ny hevitro, émission izay karakarain'ny diaspora izy io any ampitan-dranomasina any ary émission en ligne ary io mpanao gazety io dia nanasa anao hanao face à face amin'i Ramatoa Rinah Rakotomanga saingy nandà ianao rehefa fantatrao fa izy ny hanao face à face anao. Manaiky an'izany ve ianao? Manamarina sa manandiso an'izany Ramatoa Fanirisoa Ernaivo? Tena ekeko izay an! Nolaviko mihitsy aho ny handeha hiadivana hevitra amin'ny olona izay tsy mitovy niveau amiko. Ny mpitsara Honoré Rakotomanana, ny minisitry ny justice, ny ambassadeur no nangatahako hifanandrina amiko raha ohatra ka hiady hevitra fa za tsy miady an-tsena amin'ny olona sans qualité ohatran'ireny. Mankasitraka tompoko. Ny ady hevitra androany dia ny hoe Malagasy sa tsy Malagasy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina? Anisan'ny voizinao ny article 42 ao anatin'ny code de nationalité. Vao omaly moa ny mpitondra tenin'ny governemanta tamin'ny fahitalavitra rahavavy nanamafy an'ilay argument fa efa hatrany amin'ny 1932 ny razambe an'ny filoham-pirenena no nahazo an'izany zom-pirenena frantsay izany, saingy niova hevitra ihany koa moa izany mpitondra teny izany omaly fa hoe taty aoriana vao nangataka ny filoha Andry Rajoelina. Ny fanontaniako voalohany izany aminao, Malagasy sa vahiny ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina? Io ramatoa izay naneho hevitra omaly, ramatoa minisitry ny communication io ihany. no niteny tamintsika herinandro maromaro lasa izay hoe ny olona rehetra dia eo ambanin'ny lalàna, na filohan'ny Repoblika izy na filohan'ny Repoblika teo aloha na olon-tsotra. Amiko izany ity lalàna voalazan'ny Code de nationalité malagasy ao amin'ny article 42 ity dia lalàna mihatra ihany koa amin'ny Andriamatoa Andry Rajoelina. Ka raha io voalazan'ny lalàna ao anatin'ny article 42 izay hoverenako ihany aloha dia milaza fa perd la nationalité malgache le Malgache majeur qui acquiert volontairement une nationalité étrangère. Tsara ho fantatrareo fa principe général de droit io ary mihatra amin'ny vahoaka malagasy rehetra. Ao anatin'io principe io dia misy ny exception, dikan'izay tsy ao anatin'le cas exceptionnel Andry Rajoelina fa ao anatin'le principe, ka ho anay izay mampihatra lalàna sy izay mitaky ny fampiharana ny lalàna. Inona ny antony tsy maha ao anatin'le cas exceptionnel anazy? Izy izany dia very ny nationalité-any amin'ny fotoana izay nazahoany nationalité vaovao araka ity article 46 ity izay hovakiko aminareo hoe: Le Malgache qui perd la nationalité malgache est libéré de son allégeance à l'égard de Madagascar. Premier point, dans les cas prévus aux articles 42 et 43 à la date de l'acquisition de la nationalité malagasy, de la nationalité étrangère. Satria izy tsy ao anatin'le cas exceptionnel izay voalaza ato amin'ny article 43 izay nentiny Andriamatoa Ramatoa Lalatiana Rakotondrazafy omaly, dia nilaza hoe toutefois, hozy izy, exception zany, jusqu'à l'expiration d'un délai de 15 ans, soit à partir de l'incorporation dans l'armée active, soit de l'inscription sur les tableaux de recensement. Hono ary eto. Andry Rajoelina ve incorporé dans l'armée active? Tsy ny valiny. Na izy ara ny teny an'izany hoe tsy nanao maramila izy ary ny safidy mihitsy tsy hanao maramila ohatry ny dadany. Hono izy ve inscrit sur les tableaux de recensement du service national? Ny olona 15 ka hatramin'ny 18 taona ka hatramin'ny 25 taona no manao an'izany inscription amin'ny recensement service national zany. Fa ny voalaza ato amin'ny article 43 io dia misy hoe ne sont pas astreints à solliciter l'autorisation de perte de cette nationalité malgache les exemptés de service militaire, titulaires de réforme définitive, tous les hommes, même insoumis après l'âge où ils sont totalement dégagés des obligations de service militaire. Eo zany dia Andriamatoa Andry Rajoelina ao anatin'io cas de tous les hommes totalement dégagés des obligations de service militaire io, dia tsy ao anatin'ny exception izy, tsy mila mangataka décret satria izay voalazan'ny lalàna hoe ne sont pas astreints à solliciter l'autorisation de perte la nationalité malagasy. Dikan'izay dia very avy hatrany nationalité malagasy ary tsy ao anatin'ny cas d'exception izy, tsy mila, tsy nécessaire, tsy astreint, tsy mila décret d'autorisation de perte de nationalité izy fa tonga dia very avy hatrany zany, satria ireo cas exceptionnel dia ny olona ao anatin'ny tafika sy ny olona izay mbola ao anatin'ny fahatanorany, mbola mila manao fitsarana miaramila no mila mangataka an'izany autorisation zany. Na azafady, ny article 45 izay milaza hoe autorisé hoe le Malgache, même mineur, qui a ayant une nationalité étrangère, zany hoe efa manana nationalité étrangère izy ankoatra ny maha malagasy azy, de izany olona manana nationalité étrangère zany tsy hoe nangataka. Raha ianao mangataka de tsy manana nationalité étrangère ianao zany fa gasy ny anananao, de mangataka étrangère ianao. Fa ity indray zany efa manana nationalité étrangère izy, zany hoe mety par filiation io na ireo taranaka vazaha métis na ireo le olona tena nahazo naturalisation tamin'ny 1932, ireo no mahazo an'io. Mazava ho azy nefa. Raha ny cas-ny dadabe, dadabe any dadabe any Andriamatoa Andry Rajoelina, déjà aloha amin'ny hoe dadabe any dadabe any dadabe any, mila omentsika hoe daty inona naterahany dadabe izao, satria ny Malagasy izay teraka talohany 1932 no mangataka an'ity décret de naturalisation nandritra fanjanahantany ity. Ireo izay nahazo an'izany tamin'ny 1932 dia very automatique tamin'ny 1960, raha ohatra ka tsy nanao déclaration de conservation, déclaration de reconnaissance de la nationalité française. Io déclaration io dia tsy maintsy ataonao, raha tsy izay dia very automatique ny nationalité française nao. Ary nilazan'izany Andriamatoa Andry Rajoelina tamin'ny fandraisam-pitenenana isan-karazany izay nataony hoe ny dadany dia maramila frantsay taloha, fa rehefa tonga ny tamin'ny 1960 nazahoana ny fiverenany fahaleovantena, dia nisafidy izy hijanona Malagasy ary tsy nanao, tsy nitazona an'izay naturalisation any dadabeany izay na ny dadany tamin'ny 1932 izay, dia nijanona gasy. Tsara mariana koa dia izao: amin'ny lalàna sy ny loi internationale, tsy misy militaire vahiny afaka manao maramila ao amin'ny firenena hafa. Dikan'izay, rehefa maramila ianao any, dia mana mizaka ny zom-pirenena an'iny firenena anaovanao maramila iny. Maramila gasy ny dadany Andry Rajoelina, dikan'izay Malagasy izy tsy namindra zany nationalité zany amin'ny zanany. Tapaka tamin'ny 1960 zany mahavazaha ny fianakavian-dRajoelina. Izay no mahatonga azy nangataka indray tamin'ny 2014. Raha matoa fa nisy herinaivo anisan'ny toha-kevitra izay hoentin'ny mpanohana ny fanjakana am'izao fotoana zao, satria io toha-kevitra io moa miova foana: hafa ny toha-kevitra no entin'ny mpitondra teny governemanta, hafa ny toha-kevitra no entin'ny ministry ny fitsarana, ny talian'ny kabinetra sy ny maro samy hafa. Nisy solombavambahoaka Idiarison ihany koa nanana toha-kevitra, nanana ihany koa ny namatsika Mosa Soali be de be. Fa androany zany rehefa nandeha ny fanehoan-kevitry ny filohan'ny HCC teo aloha, Honoré Rakotomanana, dia milaza fa tsy maintsy miankina amin'ny fanomezan-dalana avy amin'ny governemanta malagasy ny fahaverezana zom-pirenena malagasy iray. Eo zany ny adihevitra zay tena hoe angatahako ny version anao marina sy ny andininy rehetra izay ampiasainao, satria misy Malagasy tsy nianatra droit, tsy nianatra lalàna androany manaraka anao, raha matoa fa nisy herinaivo ka afaka hoentinao ve ny article na ny code de nationalité io na ary amin'ny lalàm-panorenana zay anohananao ny hevitra ao fa very tokoa izay zom-pirenena maha Malagasy any filoha Andry Rajoelina zay, ao anatin'ny andininy fa 43 amin'ny fehezan-dalàna amin'ny fehan'ity fizakana zom-pirenena malagasy ity zay hitantsika moa ny 1960 064 tamin'ny 24 jolay 1960 no misy an'izay le fepetra fahaverezan-jo zay. Kanefany ny andininy fa 42 dia ao amin'io andininy fa-4, fa 43 io sy ny fa 45 dia samy miresaka ny fanatanterahana an'io article 42 izay voizinao io foana, raha matoa Fanirisoa Herinaivo. Farany, ny ao amin'ny andininy fa 45 koa dia mbola milaza mazava fa hoe very ny zom-pirenena malagasy ny olom-pirenena malagasy iray na mbola tsy ampy taona azy ka nanao fangatana ary nomeny ny governemanta malagasy alalana ho very amin'io nationalité io tamin'ny alalan'ny didim-panjakana. Inona ny argument hoentinao mifanohatra am'izay toha-kevitra hoentin'izy ireo izay, tompoka? Izay indrindra no mahatonga ny teny hoe aleo ireo juriste mahay lalàna ohatrandry monsieur Honoré Rakotomanana, ministre ny Justice, Idealson, sy ireo olona izay mahay lalàna, mahay mamaky code sy mahalala ny atao hoe principe de droit no hiady hevitra amiko fa za tsy miady hevitra amin'ireo amazone izay ao amin'ny fitondrana izay manao samy mitondra ny argument. Ny sasany miteny hoe affiliation amin'ny miaraka amin'ny naturalisation, satria tsy hainy akory ny zavatra teneniny. Afangarony ny atao hoe affiliation amina parti politique sy ny filiation. hoe hérédité, zavatra nolovaina avy amin'ny ray aman-dreny. Raha vao ohatra zany ka hoe tsy mahalala akory an'le principe, de aleo tsy miady hevitra fa manjary diso le débat. Fa raha ohatra ka samy juriste zay no miady hevitra hoe ahoana raha ny ty article ty, voalohany indrindra ny esprit du texte. Ny esprit du texte tamin'ny 1960, tompoko, de izao: ny fanjanahantany izay nanomboka tamin'ny 1896 de tapitra tamin'ny 1960. Rehefa niverina ny fahaleovantena, de niverina ihany koa ny nationalité malagasy. Ao anatin'izay fiverenana nationalité malagasy zay, de natanjaka be tao anatin'ny législateur na ny mpanao lalàna ny hoe na ianao malagasy na ianao raha misafidy zom-pirenena hafa koatra ny maha malagasy anao amin'ny fotoana mahafeno taona anao, zany hoe totalement volontaire, majeur et responsable ianao dia very ny maha malagasy anao. Io koa dia izao nadika tamin'ny code de nationalité française. Ao anatin'izay code de nationalité française zay misy an'io article mitovy tanteraka amin'io fa ny zareo moa taty aoriana nasiana réforme, de miaccepter ny plurinationalité izy. Fa tamin'ny 1960 dia tsy ekeny zareo koa ny majeur frantsay mangataka nationalité hafa. Ho antsika malagasy zany, de zao io article 42 io de mitovy amin'ny lalàna izay nivoaka tamin'izany androany hoe ny malagasy rehetra, teratany malagasy rehetra monina ao Madagasikara dia miverina automatique malagasy. Tsy misy acte atao zany, tsy mila déclaration, tsy mila décret de naturalisation, tsy mila décret de réintégration. Izay tsy izay manaiky na hoe tsy manaiky hijanona ho gasy na hiverina gasy zay no manao décret de mangataka décret de ino moa ty, reconnaissance de la nationalité française amin'ny alalan'le déclaration de reconnaissance de la nationalité française. Eto zany ny article 42 izay mazava milaza hoe very maha malagasy anao, zom-pirenena maha malagasy anao rehefa ianao mangataka. Le hoe mangataka eto de acte volontaire, action ataonao hoe angatahana, tsy hoe niara-ny fiovana nationalité anao satria ndray aman-drenao nangataka de ianao zany lasa de nationalité étrangère avy hatrany koa, fa ianao mihitsy nanao ny démarche rehetrarehetra angatahana an'izany. De ny faharoa, ny article 42, ny 43 misy exception sy misy ny confirmation an'le règle générale le nolazaiko teo hoe ne sont pas astreints à solliciter l'autorisation. Io article 42 sy 43 io no voalaza ny article 46. Fa neny monsieur Honoré Rakotomanana zay mampalahelo ihany hoe mety efa somary reraka angambany izy na efa lehibe loatra, de efa manomboka rouillé na arefesina, de tsy mahita hoe mila vakina izy zareo ihany moa miinsiste an'izay, mila vakina miaraka ireo. Ny article 42 vakinao miaraka amin'ny article 43 deuxième partie, de milaza hoe perd la nationalité malgache et ne sont pas astreints à solliciter une autorisation de perte de nationalité malgache tous les hommes totalement dégagés du service des obligations de service militaire. Eo anelanelan'izay ny article 44, 45, 46.2, 47, 47 koa tsy mila mangataka. Ny article 49 io, article 49 io de milaza hoe misy olona azony gouvernementa tononina, zany hoe déclarena ho very an'izany nationalité malagasy zany raha ohatra ka miasa amina service public vahiny na inona moa filaza zany. Raha ohatra zany misy olona malagasy miditra ao anatin'ny tafika vahiny na miasa amin'ny alalan'ny tenany, zany hoe izy ihany maniraka ny tenany fa tsy ny fanjakana no maminiraka azy hiasa amina service public anankiray dia. Raha amin'ny fotoana ahafantaran'ny fanjakana malagasy an'izany dia tsy maintsy ny fanjakana manao injonction. Ny atao hoe injonction izany dia fandidiana, fanomezana baiko an-tsoratra an'io olona io hanatsahatra avy hatrany an'izany fiasana ao anatin'ny tafika na fanompoana ao anatin'ny tafika vahiny na fiasana anatina service public étrangère izany. Io article 49 io no voalaza hoe perte de nationalité ilana décret ihany koa. Io izany dia voalazany ato amin'ny article 50, 50, 53, non 50 déchéance fa 53. Ao izany dia voalaza hoe lorsqu'il entend s'opposer par décret à l'acquisition de la nationalité, iny tsy mikasika antsika satria opposition amina nationalité, lorsqu'il entend déclarer qu'un individu a perdu la nationalité de malgache. Eo izany ny gouvernement no manapa-kevitra noho ny antony hoe tsy nanaja an'le didy lazaiko teo hoe didiana ianao hanatsahatra avy hatrany ny fanompoanao ao anatin'ny tafika vahiny na ny fiasanao ao anaty service public vahiny, ka raha ohatra tsy manaraka an'izay le olona dia le gouvernement entend déclarer qu'un individu a la qualité de malgache. Izany hoe fanapahan-kevitry ny gouvernement no milaza hoe ho very aminao ny nationalité anao, ary izay dia misy hoe la notification, le gouvernement fait connaître la mesure envisagée à l'intéressé. Io zany tsy milaza hoe le intéressé no nangataka an'le mesure envisagée, fa ny gouvernement no mampafantatra an'le olona hoe le gouvernement fait connaître la mesure envisagée à l'intéressé, soit par notification à sa personne ou à son domicile, soit par publication au journal officiel. Fanapahan-kevitry ny gouvernement no hanala an'le nationalité, satria voalazany article 49 hoe tsy mahazo miandraikitra ao anatiny tafika na service public vahiny ny malagasy, dia izy no manapa-kevitra hanala ny nationalité anao rehefa tsy manaraka an'izay fepetra izay ianao, dia io no mila décret. Izany hoe zao zany amaliko an'ireo rehetrarehetra milaza hoe mila décret. Izay disposition voasoratry ny lalàna dia manan-kery. Tsy mahazo interpretevana ny lalàna hoe aa zao ny dikan'io, fa ny voasoratra dia hoe perd la qualité et n'est pas astreint à demander un décret de perte et la nationalité est perdue et l'allégeance est libérée à l'égard de Madagascar, article 42, 43, 46. Ireo zany dia miatra, fa tsy misy mihitsy ato anatin'ity code ity milaza hoe toutes les pertes de nationalité malgache, quels qu'ils soient, doivent être constatées par décret. Raha nisy an'izay tato anatin'ity code ity dia mazava ny lalàna izay no tokony hiatra, fa tsy izay. Ato dia voalaza mazava tsara noir sur blanc hoe misy olona tsy maintsy mangataka, misy olona afaka omen'ny gouvernement raha ohatra ka izy manapa-kevitra, misy olona afaka mangataka satria izy efa double nationalité de naissance na filiation na ohatrana, ary misy ny olona izay tsy mila mangataka autorisation fa avy de very avy hatrany izany nationalité izany. Zay zany navaliko any monsieur Honoré Rakotomanana sy ireo rehetra ministre, président ny Assemblée nationale, juriste izay milaza hoe mila décret. Ny mikasika an'izay milaza hoe tsy mila décret indray fa milaza hoe en désuétude. Ny lalàna tompoko dia mihatra jusqu'à ce qu'une autre loi prononce son abrogation. Dikan'izay rehefa mbola manan-kery io disposition ny article 42, 43 et suivant io ka tsy misy soratra hoe abrogé, ohatran'ity article aiza moa le misy hoe abrogé, misy an'izany manko ato. Rehefa mbola tsy abrogé io de. Manan-kery avy hatrany. Dikan'izay zany tsy mitombina intsony ny tomber en désuétude aloha zany raha izay resaka ao zay. Ary manahoana indray le hoe tokony anaovana moratoire satria mety hiteraka ady an-trano sy ady hevitra, fifamonoana eo amin'ny samy Malagasy, génocide sy ny maro hafa ny lalàna anankiray? Ohatran'ny ahoana indray ny mahakasika an'izay? Reny ny atao hoe, inona ny filazana izany, menace déguisée. Zany hoe menace déguisée zany no nataony ny mpomba fitondrana izay nilazan'izany hoe anao moratoire isika, raha tsy izay de hisy korotana eto, hisy raha mandriaka eto. Odry, fa maninona moa no rehefa hoe ho ampiharina amin'zareo amin'ny fitondrana ny lalàna de raha mandriaka ny valin'izay? Lalàna anie no ampiharina e! Ka ny valin'ny fampiharana lalàna amin'ny zareo mpitondra ve zany de hoe zareo tsy hanaiky fa hanao raha mandriaka na andeha anakorotana? Amiko zany no tena atao hoe menace de terrorisme, menace de génocide, menace de guerre civile. Zany hoe entinao any amin'ny tsy vonto manaintaina, satria ireo Malagasy izay aty ivelany tsy nilatsaka ho fidiana ary tsy voalaza ny article 46 ny constitution no menacenao hoe raha asorina ny maha Malagasy ny filoham-pirenena zareo MAPAR, affilié amin'ny MAPAR, dia ny Malagasy rehetra aty ivelany no gafinay, satria ho alainay ny taninareo, satria ho ahilenay daholo ny titre de propriété anareo. De za hoe zay mihitsy le ilazana hoe tsika tsy miady hevitra amin'ny olona izay tsy mahay lalàna, miteniteny foana sy manao fiarovana bêtement ny mpitondra. Ono a Fanirisoa Ernaivo, ono a ao aoriana izay fanazavanao rehetrarehetra teo izay, manamafy zany ianao androany fa ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina de tsy manana intsony ny atao hoe nationalité malagasy fa simple nationalité frantsay zany io, tsy marina aminareo ny atao hoe double nationalité ihany koa? Zay indrindra. Androany aho zany de te hiteny amin'ny vahoaka malagasy rehetra izay manaraka antsika any Madagasikara sy maneran-tany fa Andriamatoa Andry Rajoelina dia efa nanary ny maha-zom-pirenena malagasy azy nanomboka ny 19 novembre 2014 ary tsy mizaka afa-tsy zom-pirenena frantsay amin'izao ora hitenenantsika izao. Noho izany dia mandika ny lalàna ao anatin'ny article 46 ny lalam-panorenana izy amin'ny fahalaniny ho filohan'ny Repoblika, kanefa izy tsy mizaka akory intsony izany nationalité zom-pirenena malagasy izany. Ny fahalanin-dRajoelina tamin'ny 2018 izany dia ao anatin'izay violation ny constitution article 46 izay, satria tsy mahafeno ny fepetra ahafahana milatsaka ho fidiana izy. Eo zany no ilazana hoe nisy ny famitahana tamin'ny fanafenana an'izay situation de naturalité zay. Tsara fantatritsika fa izao, na dia nilaza arany ny ramatoa iray teo amin'ny fitondrana izay tsy tonoko anarana hoe nomena azy par diplomatie io nationalité io, dia zao zany lalàna aty Frantsa: tsy misy hoe mahafinaritra an'ity fitondrana frantsay ity na fitondrana n'importe qui eto an-tany ity olona anankiray dia hoe omena ianao ny nationalité française dia mipetaka ohatry ny scotch io. Non tompoko, le procédure azahoanao anazy no accordé à l'avance, fa ianao dia tsy maintsy manao demande. Ary raha ampatsiahivitsika dia izao: ny nanomezana an'io nationalité française n-dRajoelina io dia voalaza fa mba ho gratification noho ny fanekeny tsy hilatsaka ho fidiana tamin'ny 2013. Ka eo zany mahagaga hoe fa nga moa i Andry Rajoelina rery ny olona tsy nahazo ny latsaka tamin'izany? Fa maninona no izy irery no nahazo an'ilay nationalité raha hoe gratification ilay izy, alors que nisy olona anankiroa teo no tsy navela hilatsaka, dia Andriamatoa ancien président Marc Ravalomanana sy izy président ny HAT tamin'izany no samy tsy navela hilatsaka. Ny anankiray dia satria. Nanongam-panjakana izy. Andriamatoa Andry Rajoelina dia voalaza fa nanonga, tsy voalaza fa hitam-poko hitam-pirenena fa mpanongam-panjakana. Ary ny lalàna international dia milaza fa ny olona izay manao coup d'Etat tsy mahazo milatsaka. Fa noterena fotsiny ny anankiray hoe tsy mahazo milatsaka koa ianao satria tsy mahazo milatsaka i Andriamatoa Andry Rajoelina. Dia ho fiarovany ny tenany hoe rehefa tsy mahazo milatsaka izy nefa nisy heloka marobe ary nisy halatra marobe nataony teo amin'ny fitondrana tamin'ny HAT dia nialokaloka izy hoe inona no fiarovan-tenako ary satria raha vao miala eto aho ka tsy manana pouvoir dia ho enjehina, ho gadraina ary angatahana amin'izay ny compte hoe ahoana daholo ny trafikana bois de rose, ny trafikana volamena, ny fangalarana sy détournement rehetra nataonareo ary indrindra indrindra ny famonoan'olona izay nataony tamin'ny 7 février sy ny fandorana ny Archives nationales sy ny RNM ary ny TVM tamin'ny 26 janvier sy ny fanaovana fandorana ny orinasa rehetra eran'i Madagasikara izay tsy nifanaraka tamin'izareo. Idirako le Izay zany dia heloka, vetivetika aloha azafady, heloka bevava ny mitarika olona eny an-dalambe ka ireo olona ireo avy eo manao heloka bevava, ianao mpitarika zany no tompon'andraikitra voalohany amin'izay heloka bevava izay. Ka ho fiarovan-tena ny fialokalofany tsy hiharan'izay sazy mendrika ny olona nanao heloka bevava izay no nitadiavany nationalité haingana hiarovana. Dia ny Frantsay no teo akaikiny teo dia ino no nangatahany nefa izy mbola mpitondra tao amin'ny HAT satria 1999, ah non, 99, miala tsiny, ny département nangatahany an'le izy dikan'izany 99 zany aty ivelany département étrangère, zany hoe tao a Madagasikara izy nangataka an'io. Ary raha ilaina ny amoahanay ny souche de dossier nangatahan-dRajoelina ny nationalité any hiprouvena hoe oviana ny daty nangatahany an'io dia azony atao ny mikaroka an'izany. Fa pour l'instant io aloha dia efa ampy anaporofona ary tsy nanda izany ny tenany hoe nangataka naturalisation izy nefa izy efa feno 40 taona, dikan'izay very tanteraka ny zom-pirenena malagasy azy ary indrindra indrindra tsy mahazo milatsaka izy tamin'ny 2018 ary ny fahalaniny zany dia mandika ny lalam-panorenana. Idirako ao iny le hoaviny sy ny hoe afaka milatsaka, tsy afaka milatsaka iny, fa amaranantsika anazy aloha satria nandeha be ny azakazaka be ny zavatra rehetrarehetra. Gazety vahiny anisan'ny tena namoaka azy io indrindra fa ny gazety frantsay be dia be ihany koa na ramatoa Gaël Bourgeat zay mpanao gazety misolo tena France 24 eto amintsika ary nanamafy hoe anisan'ny condition ny filoha Andry Rajoelina izy io arak'izay nambaranao zay tamin'ny tetezamita. Fa ny tsetsatsetsa tsy atra kely aloha dia hoe ohatry ny ahoana no ampiarana an'ilay article 42? Iza no fahefana afaka mampiatra anazy zany am'izao fotoana izao? Satria de tononona fotsiny mialy izy. Ianao aza moa nisy fotoana tamin'ny direct anao ny tonga mihitsy hoe efa tsisy filoha intsony ao Madagasikara androany. Ka ny anazy zany le réalité an'izay zavatra zay, iza no ampiatra an'io satria mifandririndriritra eto tsika ao anatin'ilay izy? Ahoana no ampiarana an'io article 42 io? Raha ohatra ka mijanona ao anatin'ny atao hoe ara-dalàna isika dia zavatra anankiroa no fitsarana anankiroa no afaka milaza an'izay. Voalohany indrindra aloha dia atao amin'ny article 60, atao amin'ny article 66 et suivant ny code de nationalité dia milaza hoe ny mikasika ny contentieux de nationalité dia ny mametra ny zany compétence ny fitsarana mahefa hitsara mikasika an'izany nationalité any olona anankiray na ny fahaverezan'ny nationalité any olona anankiray satria am'izao zany tsara marihana fa misy ny atao hoe contentieux. Le atao hoe contentieux zany dia tsy mitovy hevitra na le olona very nationalité na ny vahoaka malagasy na ny mpanohitra izay mahita an'le hoe fahaverezana nationalité, ka izay le atao hoe contentieux, zany hoe tsy fitovizan'le hevitra ary fitondrana an'izany eny anivon'ny fitsarana. Ny mikasika ny contentieux de nationalité zany dia. eny amin'ny tribunal judiciaire. Izay no voalazan'ny article 66, 67 hatrany amin'ny article 78 ny code de nationalité. Ny tribunal de première instance izay misy ny fonenan-dRajoelina no afaka manao an'izany contentieux de nationalité izany. Ka izao, tsara fantatsika fa Andriamatoa Andry Rajoelina dia manana résidence anankiroa. Ny voalohany indrindra izany izao dia any Madagasikara, amin'ny maha mponina any Madagasikara azy dia manana résidence izy any Madagasikara eo Ambatobe. Raha izay. Manana résidence faharoa izy amin'ny maha citoyen français anazy, manana résidence izy aty Frantsa. Na ny lalàna frantsay na ny lalàna malagasy dia milaza fa ny tribunal de première instance izay misy ny domicile an'le intéressé izay contestena na soulevena ny nationalité na extranéité any no compétent. Ka dia apetraka amintsika malagasy hoe ny tribunal malagasy sy ny tribunal frantsay zany izay misy ny résidence an-dRajoelina dia samy compétent amin'io zavatra io, ka dia afaka saisissevana. Mbola tsy nandefa requête en contestation na amin'io contentieux de nationalité io izahay, fa mbola pénal nalefanay ary bientôt any amin'ny cour électorale. Izay le lazaiko hoe misy faharoa ihany koa. Araky ny voalazan'ireo mpahay lalàna izay tao anatin'ny groupement des cadres et intellectuels izay nandinika ihany koa an'ity cas exceptionnel tsy nisy teto an-tany ity, dia nilaza fa araky ny voalaza ao anatin'ny ny constitution sy ny loi sur la CENI, Commission électorale nationale indépendante, dia ny CENI raha no mandinika ny mandray ny antontan-taratasy izy no mikarakara fifidianana, ary ny cour électorale any amintsika, ny cour électorale miovaova arakaraka ny toetrandro. Tamin'ny tetezamita dia cour électorale spéciale, tamin'ny tetezamitatra, aleo ataoko mihitsy hoe tetezamitatra, cour électorale spéciale no fitsarana na efa ny fifidianana. Tamin'ny 2014 no ny asa UCES io dia tapitra ny mandat rehefa vita ny fifidianana rehetrarehetra. Tamin'ny 2018 dia ny haute cour constitutionnelle no voalaza ny code électoral atsika ho fitsarana mahefa mitsara fifidianana. Ka ao anatin'izay ma cour électorale zay dia manana plénitude de juridiction izy araka ny voalazan'ny lalàna. Raha fintiniko zany dia anankiroa ny tribunal mahefa azo raisina, azo ataontsika hoe anaovana saisine. Miala tsiny aloha fa tsy misy teny gasy malaza an'izay atao hoe saisine zay, fa eo amin'ny tribunal judiciaire le lazaiko teo raha ohatra zany ka hicontester, hilaza, hisoulever an'io tsy fananana nationalité any Andry Rajoelina io. Le lazaina foana manko hoe mila porofo, mila porofo, ary anjaranareo no mitondra porofo. Tompoko, ny porofo ilazana fa tsy manana nationalité tsony ny olona anankiray dia ito voalazan'ny lalàna aloha, le élément légal milaza hoe inona no ahafahana migardena, miperdre an'izany na manary an'izany zom-pirenena malagasy zany. Faharoa, ny porofo fa nangataka naturalisation izy. Tsara fantatsika malagasy tsy vaky volo ny manavaka ny atao hoe naturalisation sy ny hoe ino ty? Filiation. Natif. Ny atao hoe natif, hoe natif malagasy dia olona teraka ray aman-dreny gasy. Raha ohatra hoe natif frantsay dia teraka tamina ray aman-dreny na ray na reny frantsay. Ny atao hoe naturalisé dikan'izay tsy avy amin'ny rànao zany anananao an'izy, tsy nolovainao zany izy, tsy mandeha automatique zany izy, fa mangataka. Ny atao hoe naturalisation dia acquisition par un étranger d'une nouvelle nationalité. Olo raha matofa herinaivo, miala tsy manapaka kely anao satria miresaka ianao hoe reto miporofo sy ny sala am'izany anisan'ny porofo nangatana tamin'ny filatsakofidina tamin'ny 2018 nefa ny fananana ny atao hoe certificat de nationalité malagasy, ary nanana an'izany somatsara ny filoha Andry Rajoelina. Ahoana zany mahakasika an'izay any am'le HCC nandray ny dossier ve ny olana sa aiza? Ny fahitako anazy zany teo amin'ny izy nangataka ny certificat de nationalité any izy no nanao dissimulation d'un fait déterminant izay, zany hoe tsy nolazany zany hoe izaho dia nangataka nationalité vaovao, ary ny izay ohatrany hoe automatique ny tribunaly manome an'izay certificat de nationalité zay rehefa ray sy reninao malagasy. Fa ny aty Frantsa zao de misy disposition na misy fepetra mihoatra ny maha hoe ray sy reninao malagasy de misy taratasy atota, taratasy fenoana marobe hoe sao de efa nanary nationalité andreo, na indrindraindrindra moa ho an'ireo olona izay tsy natif, zany hoe tsy vazaha de sang, zany hoe tsy frantsay de sang zareo fa ianao zany originaire na pays hafa, de misy taratasy maromaro arotsaka eo manomboka hatrany amin'ny arbre généalogique anao verifiena sao de nisy fahatapahana le nationalité. Ka ny nationalité amin'izay fotoana izay dia tsy hoe ny dadabe anao, bebe anao frantsay de ianao aty amin'ny arrière petit fils dia lasa frantsay, fa ny arrière grand père mamindra, zany hoe ny mamindra zany amin'ny zanany amin'ny grand père, de ny grand père mamindra zany amin'ny dada, ny Rajoela, de ny dada no mamindra zany amin'le zanaka. Raha vao misy tapaka eo anelanelany de tapaka le filiation, naturalisation eo indrindra zany no lazaiko hoe misy any ny lesoka teo anivon'ny fitsarana, tsy azo lavina zany. Ny teny manko ramatoa minisitra hoe mbola mpitsara tan'izany na mpitsara ary tompoko tsy anjarako ny mamoaka certificat de nationalité. Il faut pas tout confondre non plus. Tsy hoe satria mpitsara de izaho no mijery hoe manao ahoana daholo ny fomba délivrance na certificat de nationalité ao. Fa eto zany zao tsika de mahita hoe ny aty ivelany efa élaboré ny fijerevana izay arbre généalogique zay eo am'le hoe sao de misy tapaka le izy. Ny any Madagasikara zany tsy misy an'izay fijerena hoe sao de misy olona tokony hiharan'ity article 42 ty, ary izay mahatonga ny olona nahazo certificat de nationalité na mahazo passeport na mahazo karaha-panondro, karaha-pifidianana, satria tsy ny déclaré izy hoe izaho ange ka ao anatin'ity article 42 ty nanao acquisition d'une nouvelle nationalité na naka zom-pirenena vahiny hafa teo amin'ny fa azo taona. Ramatoa io zany Oui. Io ataontsika hoe hiatus juridique moa ny anaran'izany hoe tsy misy obligation milaza ho an'ny vahoaka malagasy, ho an'ny ny malagasy mizaka zom-pirenena hoe tsy maintsy ianareo manao déclaration an'izao. Fa izay tsy midika hoe raha tsy misy an'izay ny lalànantsika dia tsy miatra aminao ny lalàna. Ny lalàna dia mazava: very nationalité anao rehefa maka nationalité hafa ianao nefa ianao efa feno taona. Ny ianjaranao, satria acte privé le ataonao zavatra privé amin'ny tenanao fa saingy miteraka atao hoe effet juridique aminao zay zavatra nataonao zay anjaranao no miteny hoe izaho manome an'le information rehetrarehetra hoe izaho dia nanambady tamin'izao, izaho de nisaraka tamin'izao, izaho de nanangan-jaza tamin'izao, izaho de nanao an'izao zao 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 tamin'izao. De ohatr'izay koa hoe ianao dia nizaka ny zom-pirenena tamin'ny fahaterahanao ianao de nangataka zom-pirenena ataontsika hoe tsy frantsay ihany ohatra natao fa nangataka amerikana izy, nangataka suisse izy, nangataka israeliana izy, nangataka zavatra hafa izy, tokony navoakany tao daholo hoe zaho dia nangataka an'ireto zom-pirenena isan-karazany reto tamin'izao daty avy. Raha navoaka ny Andry Rajoelina tao zany tamin'ny fotoana nangatahany nationalité, tsy maintsy nanao vérification ny mpitsara hoe ahoana moa zany fandehan'ity, tsy maintsy nanao vérification teo anivon'ny HCC, teo amin'ny cour électorale, nandinika hoe ahoana tokoa moa zany fandehan'ity eo zany de misy an'izay ataoko hoe dissimulation d'un fait juridique izay misy ataontsika hoe misy fiantraikany amin'ny fizakana zo, droit civil zay politique zay. Ary ny article 46 ny constitution, azafady indrindra, de milaza hoe. Mila mizaka ny zom-pirenena malagasy ny olona milatsaka ho fidiana ary mila mizaka ny droits civils et politiques. Tsy hoe milaza izy hoe mila manana rà malagasy ianao a, mila teraka teto Madagasikara, mila nipetraka eto Madagasikara fotsiny ihany ray aman-dreninao a, fa mila mbola mizaka an'izay zom-pirenena malagasy zay ianao. Ramatoa Ernaivo Fanirisoa, alefako malakilaky ihany satria be dia be le fanontaniana tiana apetraka, voafetra ny fotoanantsika. Na zany na zany aiza nefa idirantsika ny hoe ahafahany mirotsaka na tsia rehefa avy eo a, fa nandeha le tantara dia nitory ianareo, nitory ianareo, ary rehefa nandeha nitory ianareo a, de ny zavatra anankitelo a nitorianareo tamin'izany fotoana izany. Ny voalohany a de hoe nitorianareo ny filoha Andry Nirina Rajoelina fa nanao karazana usage de faux, ary nitanisanareo tamin'izany fotoana izany moa ny article 147/146 amin'ny code pénal. Inona ny tianareo ambara amin'io hoe usage de faux io? Fitoriana faharoa de misy hoe crime de trahison, espionnage, article 75/76 amin'ny code pénal. Inona ihany koa ny tianareo ambara fa nanao an'izay crime de trahison zay a ny filoha Andry Rajoelina? Ary ny farany de nisy ny ataontsika hoe atteinte à la sûreté extérieure de l'État amin'ny article 81 amin'ny code pénal. Azonareo azavaina ve io? Tantiarina vao omaly zao zany nahitany direct izay nataonao a, de miantso ny candidat rehetra ianao, candidat tamin'ny 2018 a, tao anatin'ny collectif de candidat izay notarianao tamin'izany fotoana zany a, ijoro ametraka fitoriana vaovao indray a any amin'ny cour électorale, fitsarana mahefa hitsara ny fifidianana. Azonao azavaina ve reo? Ary ny fanontaniako zay tena mafonja de hoe atokisanareo ve ny fitsarana am'ireo a fitoriana rehetrarehetra ataonareo reo? Misaotra anao, Gasikara. Hovaliko tsirairay fanontaniana be dia be napetraka ao teo a, dia hiverina amin'le fitoriana nataonay voalohany teny anivon'ny fitsarana ady heloka, zany hoe tribunal correctionnel no nametrahanay an'io fitoriana io. Voalohany indrindra dia izao, araky ny tenenina teo a, rehefa tsy mizaka intsony ny zom-pirenena malagasy Andriamatoa Andry Rajoelina, dikan'izay tsy manan-kery ny filatsahany hofidiana tamin'ny 2018, dia tsy aminay tsy mizaka ny ataontsika hoe ny prérogative na ny immunité présidentielle izy. Izay nahatonga anay a nitory avy hatrany eny amin'ny tribunal correctionnel. Ny eo zany de tsy miditra aloha ny hoe justiciable devant la haute cour de justice izy a, satria hoe tsy azo toriana izy zany raha tsy eny amin'ny haute cour de justice, satria acte nataony fony izy mbola olon-tsotra, Andry Rajoelina olon-tsotra, no nanao a an'io acte zay lazaina io. De ho tanisaiko tsirairay a ireo heloka anankitelo izay no tanisainay a, de ny ampangana ny toriana azy zany a, de ny faux et usage de faux. Ato anatin'ny article 47, 147 ny code pénal no milaza an'izay hoe toute personne qui aura commis un faux en écriture publique par altération de clause, de déclaration ou des actes ou de fait que ces actes avaient pour objet de recevoir ou de constater. Io zany le izy hoe altération de clause, addition de déclaration, fa tsy ao anatin'ny addition de déclaration moa zany fa mile altération de clause. Dikan'izany de hoe ny zavatra lazainao zany a ovainao mba tsy ahafantarana an'le tena marina. Le atao hoe clause io zany a de le zava misy zay ny atao hoe clause, de mahatonga ny fanomezana azy an'io acte ataontsika hoe public io. Le certificat de nationalité zany a, c'est un acte public. Ny tsy ny olona nanome an'le acte akory a no nanao faux, fa le olona nampanolotra an'le acte. Zany hoe raha ohatra zany manao ny inculpation, ny fampanaovana, de Andriamatoa Andry Rajoelina tamin'ny fotoana mbola latsaky ny 10 taona de nampanolotra certificat de nationalité tamin'ny filazana zavatra. Tamin'ny fanafenana ny filazana fa izy dia efa manana nationalité hafa, kanefa izany dia tsy ahafahany intsony mangataka nationalité malagasy. Ohatra izany izay exemple na inculpation tokony ataon'ny fampanoavana. Ary ny fampiasana an'izay certificat de nationalité izay. Raha hanome ohatra izany dia rehefa tsy ara-dalàna ny nanomezanao an'iny, izany hoe fausse déclaration na dissimulation de la vérité no nampanolorana anao iny, nahafahanao notolorana an'iny certificat de nationalité iny, dia faux le acte nataonao. Izany hoe ianao izany nampanolotra an'iny acte iny, dia avy eo ny fampiasanao an'iny acte izay tsy mi-refléter an'ilay zava-marina iny no nampiasainao teny amin'ny cour électorale, teny amin'ny HCC, nanaovanao ny candidature anao. Izay le heloka voalohany hitorianay anazy, dia ny fampiasana ny certificat de nationalité azo tamin'ny fomba ataontsika hoe frauduleuse. Ny faharoa dia ny article 81 et suivant ny code pénal, izay mifampitohy amin'ny article 75 et suivant ny code pénal ihany koa. Ao anatin'io article 81 io dia hoe sera coupable d'atteinte à la sûreté extérieure de l'État et puni des peines portées à l'article 83 tout Malgache ou tout étranger, en l'occurrence tout étranger, izany hoe Andry Rajoelina maha étranger anazy, dia nanao soit par imprudence, négligence ou inobservation de règlement, laissera détruire ou soustraire momentanément des documents ou renseignements qui lui auraient été confiés et dont la connaissance pourrait conduire à la découverte d'un secret de défense nationale. Izay zany no ilazana hoe ny fidirany Andry Rajoelina tsy ara-dalàna par inobservation de règlement, laisser soustraire ou enlever tout ou partie ou même momentanément des documents ou renseignements qui lui étaient confiés et dont la connaissance pourrait conduire à la découverte d'un secret de défense nationale. Normalement zany ny olon-tsotra tsy mahazo manana accès amin'ny secret de défense nationale, ny fiarovam-pirenena. Ny fidiran-dRajoelina ao anatin'ny fitondrana nefa izy io hoe inobservation de règlement tamin'ny alalan'ny fomba frauduleuse, na ataontsika hoe amin'ny teny gasy moa ny atao hoe frauduleuse dia hoe amin'ny fampiasana ara-tsipanahy, fandikan-dalàna, ny amin'ny fomba tsy ara-dalàna no nahatafidirany teo amin'ny fitondrana. Izay introduction frauduleuse par inobservation de règlement, fidirana tsy ara-dalàna tamin'ny fitondrana nahafahany nanana accès amin'ireo secret défense, amin'ny tsy ambaratelo mpiarovam-pirenena. Izay no lazainay hoe heloka atao hoe atteinte à la sûreté extérieure de l'État. Ary io dia voasazy ny article 83 izay milaza hoe seront coupables et pourront être frappés de 5 ans au moins et 20 ans au plus avec interdiction de droit toutes les personnes coupables d'atteinte à la sûreté extérieure de l'État. Ary ny fahatelo izay nitorianay azy dia ny acte d'espionnage. Ny atao hoe acte d'espionnage dia raha olona ianao tsy mizaka ny zom-pirenena malagasy kanefa miditra ao anatin'ny ina moa ty, ao anatin'ny izay ataoko hoe secret défense, zany hoe manao par tous les moyens izay vakiko eto moa zany ato amin'ny article 77: sera coupable d'espionnage tout étranger et puni de mort. Hozy izy sera coupable d'espionnage et puni de mort, fa am'izao moa tsika zany efa tsy manao peine de mort tsony fa efa hoe peine de perpétuité, réclusion à perpétuité no sazin'ny olona izay tokony ho puni de mort. De sera coupable d'espionnage et puni donc de. perpétuité, de réclusion à perpétuité, tout étranger qui commettra l'un des actes visés à l'article 75, 2, 3, 4, 5 et article 76, paragraphe 1, 2, 3 du code pénal. Tout malgache qui livre, vetivetika aloha azafady ô, tout malgache qui livrera à une puissance étrangère, fa ty zany izy raha malgache de article 76, fa raha frantsay manao an'io hoe qui livrera à une puissance étrangère, sous quelque forme que ce soit et par quelque moyen que ce soit, un secret de la défense nationale ou s'assurera par quelque moyen que ce soit la possession d'un secret de défense nationale. Izay zany a no ilazanay hoe manao espionnage izy, satria hitantsika ny mahatonga anazy ho espion ao anatin'ny tetezamita tamin'ny 2013, zany hoe mbola mitondra ny firenena malagasy izy a amin'ny mandritry ny tetezamita no manao demande na nationalité vahiny. Amin'ny lalàna rehetrarehetra international, rehefa mangataka nationalité vahiny ianao a dia misy taratasy voalohany fenonao a, de ny charte de nationalité française. Rehefa mangataka nationalité française zany ianao a, de ankoatra ny taratasy hafa zay arotsaka ao a, de io signature an'io charte de nationalité française izay tsy maintsy ekenao soniavinao, ary misy ny atao hoe engagement sur l'honneur de respecter ce charte. Anisan'izany de obligation ho anao sy ny descendant anao, ny zanakao sy ny taranakao a, anaja an'io obligation d'allégeance io. Dikan'izay de zao: tamin'ny fotoana nangatahany Andry Rajoelina an'io nationalité française io a, de nanomboka teo zany a dia nanao signature, ny s'engager moralement, personnellement, civilement izy a, anao allégeance amina firenena hafa. Dikan'izay zany a, izay eny eny mahatonga an'le article 42, le fanaovanao allégeance ana firenena hafa nefa ianao ampitaona no tsy ekeny lalàna rehetra maneran-tany, ka mahatonga anao ho very zom-pirenena nanananao taloha. Entre parenthèse, eo amin'izy de manao an'iny allégeance iny zany, nefa aty aoriana, 4 taona aty aoriana ianao a, miditra io le atao hoe par quelque moyen que ce soit, miditra ao anaty secret défense nationale. Ina ny antony? Tsy fantatritsika hoe ina ny antony idirany tao a, sady hoe fitiavana fahefana fotsiny, fa na tianao na tsy tianao a, de misy ny conflit d'intérêt entre les deux pays zany. Ka izay fisiana conflit d'intérêt entre ny pays anankiroa, ny firenena anankiroa, noho ny fandikan-dalàna ataony Andry Rajoelina izay a, no mahatonga azy hoe iharan'ity ataontsika hoe voakasiky ity lalàna article 81 sy 76, 75 et 76 et suivant du code pénal ity. Ireo zany fitoriana napetraka teny amin'ny correctionnel. De hovaliko kely ihany aloha ny fanontanianao, Gasikara, de avy eo anao a mametraka hafa indray. Ahoana ozy izy ianao a ny fitoriana izay napetrakareo teo aloha iny zany efa napetrakay a, ary tokony alohany andraisana ny fitoriana io a, de manao misoulever question na atao hoe exception préjudicielle na question préjudicielle. Azavaiko amin'ny teny gasy de hoe misoulever zany hoe milaza avy hatrany ny fampanoavana ao Antananarivo hoe misy question préjudicielle de nationalité ity a, ka alohany anaovanay, andefasanay an'io raharaha io atao enquête a eny amin'ny polisy na eny amin'ny gendarme, na isafidy izahay hoe compétent izay na tsy compétent, de mila fantatra zany hoe mitombona ve ity voalaza hoe tsy manana nationalité io olona io. Ny porofo de efa narotsakay ao a, ny porofo ananany nationalité hafa, fa anjarany fampanoavana ao Antananarivo zany a no manao fitoriana ty. Fitoriana moa zany filazana zany a, fa mialatsiny a, le teny gasy hoe tsy ampy ilazana le atao hoe saisine. Anjarany fampanoavana ny manao an'izay saisine ny tribunal de première instance izay a, ilazany tribunal hoe iarany article 42 ty olona ty. Raha manana zany avaly Andriamatoa Andry Rajoelina amin'io article 42, de milaza izy hoe Tsy marina io décret nivoaka de naturalisation io fa faux io, na tsy marina io journal officiel frantsay io fa faux io, na erreur io no foronin'ny mpanohitra io. Tsy izay nefa ny zava-misy, tena nanaiky izy fa misy le décret de naturalisation ary tena io no izy. Io journal officiel io dia manana accès amin'io daholo rehefa olona rehetrarehetra mahay mampiasa internet, manana ny référence an'io dossier de naturalisation io. Dikan'izay tsy zavatra noforononay koa io. Ny fiarovan-tenan-dRajoelina zany dia tsisy mihitsy manoloana an'io article 42 io, satria raha mampihatra ny lalàna araka ny fanazavantsika hatramin'ny voalohany teo ny mpitsara eo amin'ny fampanoavana sy eo amin'ny première instance, dia tsy misy didy hafa tokony hivoaka ankoatry ny hoe lazaina fa tsy mizaka ny zom-pirenena malagasy intsony ity Andriamatoa Andry Rajoelina ity nanomboka ny datin'ny 19 novembre 2014. Izany dia fampiharana ny lalàna article 42, 43 deuxième partie ary 46 ny code de nationalité malagasy. Eo zany dia manomboka manao ny enquête amin'izay ny parquet. Zay zany no andrasanay ny fitsarana. Toy an'izay le fitoriana zay, satria efa tamin'ny zoma ambony ka manindra nanao ahoana zany toy an'izy aloha? Lakamisy heriny. Lakamisy heriny ny suite-ny any ve sa maty momboka indray ilay fitoriana androantsika amin'ny resaka io zany? So de raha ohatra indray hoe raha sans suite tampoka le izy, de ahoana ny andraisanareo an'izany? Inona ny antony? So de hoe tsy mitombina ihany koa ny fitoriana zay ataonareo ao anaty fonteny kely? Zay ngambany hatreto aloha zay mbola tsy nahazo avis de classement sans suite, ary ny fitsarana moa haintsika ihany, rehefa tiany ho atao aingana ny zavatra ray de vitany eo no ihany izy de mandray ny fepetra rehetra ary de alefa no tsaraina ny raharaha. Misy indray de traîneny ataony sous-main, ka amin'ity zany zao efa herinandro miandry vahoaka malagasy rehetra mitodika any amintsika ao amin'ny fitsarana, ny malagasy, ny vahoaka. Inona no avalinareo ny zany fitoriana izay napetraky ny ADM tany Madagasikara izany? Nahoana ianareo no tsy mamaly? Any am'zareo zany no mipetraka amin'ny fanontaniana hoe nahoana izy no tsy mamaly, satria mila mamaly izy na anao an'le procédure le lazaiko to hoe saisine ny tribunal de première instance, na izy anao classement sans suite ka ilaza hoe tsy mahefa izahay. Raha manao classement sans suite manko izy de manokatra procédure vaovao ho anay indray izay. Mazava tsara mihitsiny. De iverenako izy hoe atokisanareo ve de fa maninona indray no misy an'ity fitoriana vaovao resaka cour électorale ty raha matoa fa nisy herinaivo ao anatin'le? Ny fitoriana izay napetrakay tamin'ny voalohany correctionnel, zany hoe ady heloka. Ny fitoriana faharoa izay ho apetrakay izay niantsoko an'ireo candidat tamin'ny 2018 rehetra, izay maro moa zany no te hanaraka an'io hetsika izay ataonay amin'ny fametrahana fitoriana io. Tsy pénal io fa contentieux ataontsika hoe électoral, mikasika ny validité, zany hoe ny tsy fahafenoana fepetra, zany hoe invalidité, tsy mahafeno ny fepetra rehetra takian'ny lalàna ny atontan-taratasy nady izay napetra, atontan-taratasy izay napetraky ny candidat anankiray izay Andriamatoa Andry Rajoelina, ka izay hoe fa fitoriana ilazana fa tsy mahafeno fepetra na tsy manan-kery na tsy mahafeno ny fampanakena. Miala tsiny, ataoko amin'ny teny frantsay ilay izy: saisine aux fins d'invalidité de la candidature de Andry Rajoelina pour défaut de qualité, pour insuffisance de pièces produits ao anatiny dossier, ary ny fanafenany zay hoe dissimulation du fait qu'il a acquis une nationalité étrangère. Izay rehetrarehetra izay no ametrahanay an'io fitoriana eny anivony cour électorale izay eny Ambohidahy io. Io zany dia ataontsika hoe en parallèle amin'le zavatra izay nataonay tany amin'ny pénal. Tsy mifanindry ireo ary ataontsika hoe mifameno, satria ny anankiray zany fitoriana ataontsika hoe politique, satria décision avy any amin'ny cour politique fa tsy cour pénale. Ny anankiray fitoriana ady heloka, décision pénale no hivoaka any. Raha matoa Fanirisoa Ernaivo, raha ohatra ka tsy mahomby ve ny fitoriana? izay napetsakareo eny amin'ny tribunal na correctionnel zany na ity cour électorale ity ka ohatra, satria resaka no avy tsika iny tamin'ny 2018 raha ohatra hoe tsy mahomby zany zay fitoriana nataonareo zay, ka ohatra ka hoe mahazo milatsaka aza, mahazo milatsaka ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina am'izay fifidianana ho avy eo, eken'ny HCC na ny CENI firotsahany amin'ny fifidianana ho avy eo, ahoana nandraisanareo anazy? Asa hiatrika ny fifidianana ve ny RMDM? Zao aloha zany ny le pénal mbola azoko ekena hoe mety traîne elaela, fa ny eo amin'ny tribunal électoral kosa dia misy ny atao hoe déni de justice. Raha tsy hamaly an'io fitoriana izay ho ataona eny, na hamaly izy ireo ahita fomba hialana tsy hamaliana an'io favorablement fa tsy hampiatra ny lalàna, dia amiko tena hoe ao anatin'ny état de non droit tanteraka isika Malagasy. Dikan'izay dia tena hoe manao natao fitaovana ary manaiky hiasa ho atao fitaovana tanteraka amin'ireo izay olona nanendry azy ny fitsarana izay eo anivon'ny HCC, satria tsara tsahivitsika dia izao: ny olona izay nanendry an'ireo mpikambana ao amin'ny HCC ireo na dia hoe misy avy any amin'ny assemblée, misy avy any amin'ny société civile, misy avy any amin'ny fitsarana ary misy ny avy any amin'ny Sénat, Assemblée nationale, ministère ino ty, CSM, magistrature, société civile, reo zany no manendry ny mpikambana ao amin'ny HCC. Na tiatsika na tsy tiatsika, fantatsika fanta-pirenena misy conflit d'intérêt be dia be na ireo mpikambana reo ary tsy maintsy nandalo ny fankatoavany Mamy Ravatomanga daholo ny nomination sy ny candidature rehetra zay vao nekena. Raha tsy nekena Ravatomanga zany reo olo dia tsy ho neken'ny Andry Rajoelina koa ny proposé an'ireo candidature reo. Fantatsika tsara fa nisy ny resaka nandeha tamin'ireny fotoan-dreny hoe na io président ny HCC amin'izao io ara dia olona narary mafy ny Covid izy no nataony nomination. Tsy fantatra izy tamin'izany na ho faty na ho velona, nefa dia ny forcena nomena satria tsy nanana olona afatokisana ny filohan'ny Repoblika. Izany dia midika fa mieritreritra ve zareo ho sanatria redevable amin'ny olona izay nanendry azy sy nampametraka azy eo amin'io toerana io, dia Andry Rajoelina sy Mamy Ravatomanga, ka dia hoe anompo an'i Mamy Ravatomanga sy Andry Rajoelina no ataony eo fa tsy ampiatra ny lalàna ary ny lalàna rery ihany, ary araky ny prestation de serment izay nataon'ireo mpikambana ao amin'ny fitsarana, na ny Haute Cour constitutionnelle izay manao ny cour électorale, na ireo mpitsara izay ao amin'ny fitsarana malagasy, dia manao fianianana hitsara araky ny lalàna ary ampiatra ny lalàna irery ihany, fa tsy hoe ampiatra ny lalàna araky ny mahafalifaly any Andriamatoa Andry Rajoelina na izay olona nanendry azy teo. Tsy izay mihitsy. Raha matoa Fanirisoa Ernaivo atao hoe déni de justice zay ny fitsarana, dia amiko atsika vahoaka no mieritreritra: manaiky ve isika hifidy olona izay efa nolaviny laviny mandany ampiatra ny lalàna eto Madagasikara? Satria raha mandeha tokotra ny ara ataontsika hoe ataon'zareo tena hoe olo laviny daholo ny fitoriana rehetra izay nataonay any Madagasikara, tadio aloha fa mbola afaka mitory aty ivelany zay ama citoyen frantsay sady résident aty Frantsa raha izay. Faharoa, raha mbola mi-insiste izy ny mbola hilatsaka amin'ny fifidianana izay homaniny zareo, izay fifidianana lazaina moa zany fa efa truqué à l'avance ihany koa, de eo indray dia tokony hitsangana daholo izay candidat rehetra, ny mpanohitra rehetra, ny mpanao politika rehetra, ny Malagasy rehetra, hitaky ny fampiharana an'io article 42 io ao anatin'ny code de nationalité, milaza fa very ny nationalité an'ny olona malagasy iray izay maka zom-pirenena vahiny. Ka rehefa very ny nationalité an'ny Malagasy iray, dia mitaky ihany koa ny fampiharana ny article 46 hoe tsy maintsy manana zom-pirenena malagasy ianao raha milatsaka eo. Zany dia verina indray ilay fanontaniana: raha ohatra ka. Mbola handà indray ny cour électorale amin'izay fotoana izay, amin'ny décembre na novembre, amin'izay daty anoazan'zareo fametrahana antontan-taratasy hofidiana any, ka mbola ilaza indray hoe azo raisina fa tsy mitombona. De ozy izy aho hoe avereno mivoaka ny fahefana ary ny vahoaka no oka hitsara anareo araky ny lalàna izay navoakanareo, satria nareo zay fa tsy manara-dalàna. De anjarantsika vahoaka ny mieritreritra hoe atao ahoana moa zany ireto mpitondra sy ireto fitsarana efa tsy azo atokisana intsony ireto. Ramatoa Fanirisoa Ernaivo, zany hoe zay le zavatra misy eto amintsika. Raha ohatra ary ka hoe ankatoavy ny HCC sy ny CENI ny filatsahan-kofidiny ny filoha Andry Rajoelina manaraka eo, de anaiky an'izay ataontsika hoe firotsahana zay ve zany nareo zay le? Tsy anaiky mihitsy izahay, tsy anaiky izay hatramin'ny farany, hatramin'izao ka hatramin'ny farany zay tsy anaiky an'izay firotsahana hofidiana zay. Ary izahay dia andeha hampahafantatra ny Malagasy rehetra izay mpifidy manomboka izao ka mandra-pahatonga an'izany fotoana izany. Raha sanatria izany ka misy aladitry ny lela, dia hampahafantatra ny Malagasy fa ny olona izay milatsaka hofidianareo dia tsy mizaka ny zom-pirenena malagasy, ka loza, loza mitatao ho an'ny fiandrianam-pirenena malagasy sy ho an'ny fiandrianam-pirenen'ny gasy rehetra ny sanatria hifidianana indray an'izany olona izany. Ramatoa Fanirisoa Ernaivo, ny mpitondra tenin'ny governemanta zany milaza fa hoe tsy de tena le resaka zom-pirenena loatra no olanareo, fa matahotra ny filoha Andry Rajoelina hirotsaka nareo satria ho lany fanindroany indray izy manoloana ny zava-misy. Ka inona ny amalinao an'izay zavatra zay ngamba? Ny amaliko an'izay dia izao: Andriamatoa Andry Rajoelina anie tsy lany e, na tamin'ny 2018 ary izy tsy lany, fa nanao hosoka nampalany azy, navadiky ny CENI ny isam-pifidianana, ary ny HCC no ny cautionné, zany hoe ny adobe nanaiky ny confirmé an'izany famandiana ny isa nataon'ny CENI zany, ala-bato ny nahalany an'i Andry Rajoelina. Ka eto zany raha ohatra ka mieritreritra matoky tena reto mpomba ny fitondrana hoe mbola ho lany indray Andriamatoa Andry Rajoelina, dia mazava ho azy io ala-bato io no atokisany, io CENI izay napetrany io no atokisany fa mbola angala-bato azy, ary mbola io HCC izay napetrany io no atokisany mbola amoaka didy anamafy ny ala-bato ataony. Izany hoe ny ala-bato zany no atokisany ity fitondrana ity, fa raha hoe ny vahoaka malagasy izay tsy avela hifidy akory amin'izao, satria maro dia maro ny Malagasy izay tsy voasoratra intsony ao anatin'ny lisi-pifidianana, dia za dia miteny aminareo, tsy manaiky akory ny andeha hifidy an'io raha tena fifidianana misy eto. Ary mbola ho resahantsika rehefa avy eo zay. Raha tena fifidianana misy eto, tsy hahita vato akory io Andry Rajoelina io. Donc tsy matahotra ny filatsahany ny mpanohitra, fa ny mpanohitra kosa dia tsy manaiky intsony ny hametrahana fifidianana hosoka eto Madagasikara. Tsy manaiky na iza na iza, na même raha hoe efa tsy mahazo milatsaka intsony Andry Rajoelina, dia mbola tsy ekena ihany koa ny fanaovana hosoka amin'ny fifidianana, ary ho ambenanay ary ho apetrakay mihitsy izay fomba tsy ahafahana manao an'izany hosoka amin'ny fifidianana zany. Donc tsy mitombona velively hoe matahotra ny fahalaniany sy ny filatsahany. Tsy manaiky ny hosoka ary tsy hanaiky ny hosoka, zay no ilainay. Idirantsika izay fifidianana zay, fa faranantsika ary ny resaka nationalité. Raha naheno ny kabary farany fanakatonana ny fotoam-pivoriany Antenimieram-pirenena ianao, kabary izay nataon'ny ramatoa filohan'ny Antenimieram-pirenena Christine Razanamahasoa, dia nanambara izy fa efa misy sahady ao ny tolo-dalàna mahakasika an'ity code de nationalité ity. Inona no mety ho andikan'ny Fanirisoa Ernaivo an'izany fahatongavana tolo-dalàna vaovao mahakasika ny code de nationalité zany? Mety midika ve zany fa mety hisy ny atao hoe session extraordinaire tampoka eto mialohan'ny fifidianana? Mety atahorana ho kitihana ve io article 42 io? Ary ny farany, saika adinoko kely, nisy ny valin-kafatra zay nomen'ny SEG anao mahakasika ny amin'ny hoe tsy tokony handray baiko amin'ny filoham-pirenena intsony ny foloalindahy. Dia nanamafy moa SEG fa tsy mandray baiko amin'ny sivily fa ny filoham-pirenena irery ihany, ary mandray baiko amin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny foloalindahy malagasy. Natambatra kely zay satria tena manenjika fotoana ihany koa. Misaotra anao, Gasikara. Mikasika an'ilay voalohany teo hoe misy tolo-dalàna izay omanin zareo, nolazainy lehibe ny Assemblée nationale, ny filohan'ny Assemblée nationale tamintsika tamin'ny fanakatonana ny session natao teo, ny session parlementaire farany teo, dia izay manokana zany tsy manana le tolo-dalàna vaovao fa le taloha ny anananay. Nisy tolo-dalàna izay nandeha volana maromaro lasa zay mikasika ny nationalité, naturalisation an'ireo olona apatride. Fa raha ohatra ka mieritreritra zareo hoe satria nisy an'iny tolo-dalàna iny ka de hotovanany ao zany le mikasika an'ity fahaverezana nationalité voalazan'ny article 42 ity, ka andeha hanampiany zavatra tsy haiko mba ahafahany miala am'le fahaverezana, tsy haiko izay eritreriny ao, dia hoy izy hoe raha mikitika an'ireo disposition any article 42 et suivant an'ity code de nationalité ity zareo, dia manamafy avy hatrany izany fa manana andrariny izahay taty amin'ny fanoherana, ka dia tena very nationalité any Andry Rajoelina. Fa mitady kosa zareo fomba hialana amin'izay fahaverezana zay sy izay fiaran'ny lalàna zay fampiharana ny lalàna zay, dia ny lalàna no kitihany. Raha vao izay ny zavatra mitranga, dia grave be mihitsy, satria tsy vitany déni de justice fa tena heloka bevava eo anatrehan'ny lalàna mihitsy, satria amin'izay fotoana izay zany dia mbola tsy vitany hoe miray tsikombakomba ihany koa zareo amin'ny Assemblée nationale, izay atokisako fa tsy ireo mpikambana rehetra, tsy ireo député rehetra mpisolovavam-bahoaka ao amin'ny Assemblée nationale akory no manaiky an'izany zavatra izany. Ary hitantsika tsara fa na zareo arany efa tsy mifampatoko tsony ao, dia nila nanongana ireo solombavambahoaka izay hitany fa efa manomboka mihatra ny masony ary manomboka mitaky ny tena atao hoe ny tena asany zareo amin'ny solombavambahoaka azy, fa tsy natao fotsiny ho tanana ratsa-mangaika miasa ho an'ny filoham-pirenena sy ny manodidina azy. Satria manko izao, raha ohatra ny mpanao lalàna koa no andeha amoaka lalàna izay anamafy na ataoko hoe anala ny disposition izay voalana anova ny voalazan'ny lalàna teo aloha, dia manakely izany lalàna izany amin'ny aoriana, c'est-à-dire tsy rétroactif zay zany le terme juridique ilazana anazy, terme technique. Tsy rétroactif zany hoe tsy mihatra tamin'ny ka tany aloha fa amin'ny ka any aoriana. Ka raha ny mikasika ny Andry Rajoelina, le lazaiko izay hoe raha manova lalàna ry zareo dia manamafy fa very zo izy zany ary manome rariny ny mpanohitra zay. Faharoa, tsy manan-kery rétroactif tamin'ny zavatra nitranga tany aloha io lalàna io, ka vao maika manamafy fa tsara dalàna ny firotsahany tamin'ny 2018 ary foana avy hatrany izany firotsahana zany. Fahatelo, raha manao an'izay izy dia fandikan-dalàna ary ataoko hoe tena hoe tsy légal intsony fa tena hoe moral sy éthique, immoral sy violation ny éthique amin'ny Assemblée nationale sy ny politika mihitsy izany hoe andeha anao ianao lalàna izay sur mesure, satria ianao no tokony hiaran'le lalàna, dia iny fa hovanao le lalàna. Hitantsika tsara ny mitranga tany Sénégal, hitantsika ny mitranga amin'ireny firenena izay manao lalàna sur mesure ho an'ny mpitondra anazy teo ireny. Ny mpitondra eo an-toerana dia miteraka savorovoro sy crise politique. Ataoko angambany amin'izao mbola crise ataontsika hoe institutionnel sy crise économique ny iainan'i Madagasikara, fa mbola tsy ao anatiny izany hoe crise tena hoe guerre civile na crise politique tena ohatry ny any Afrika tena misy mifamono ohatran'ireny ny ataontsika. Fa amiko raha ohatra izany hoe ny fitsarana izay nantenaina tsy azo atokisana, ary efa tsy azo atokisana, mbola andeha hanao hiasa ho an'ny mpitondra ao amin'ny exécutif, dia avy eo koa ny législatif izay sisy ataontsika hoe dernier balise andrandrain'ny vahoaka malagasy koa mbola hiditra amin'izay zavatra dia amiko. Tena ao anatin'ny anarchie totale isika ary dia mila fepetra raisin'ny mpanohitra avy hatrany izany zavatra izany. Laim-bava fotsiny mahakasika an'le SEG. Ah oui, mikasika ny SEG. Adinon'ny SEG hoe ny atao hoe SEG ange secrétaire d'Etat à la gendarmerie. Tsy minisitra akory izany. Raha ohatra izany misy ny hiérarchie, eto ny minisitra dia eto ny SEG. Donc minisitry ny défense ataontsika hoe aty dia ny SEG aty. Tsy haiko raha hitanareo aty ambany ity. Dia eo anelanelany eo mbola minisitra be dia be. Ary ny secrétaire d'Etat à la gendarmerie dia ny service ny gendarmerie no mahalehibe anazy fa tsy ny défense nationale. Ka tsy hoe satria izy misolelaka amin'ny Andriamatoa Andry Rajoelina dia izy no hisolo vava na hisolo tena ny foloalindahy rehetra ka hilaza hoe izahay foloalindahy dia mbola manaiky tanteraka manao allégeance amin'i Andry Rajoelina ary tsy mandray baiko avy amin'ny vahoaka fa izahay dia mandray baiko avy amin'ny lehiben'ny foloalindahy. Dia te hiteny aho hoe Monsieur le SEG, ianao dia misalovana ihany ny minisitry ny défense ary raha izaho teo amin'ny placen'ny minisitry ny défense dia nandray fepetra mikasika an'izany satria tsy anjaranao ny misolo vava ny minisitry ny défense fa anjaran'ny minisitry ny défense ny mitondra ny tenin'ny maramila sy ny foloalindahy izay tarihiny fa tsy anjaranao. Ianao izany dia manitsakitsaka ihany an'izay ataontsika hoe protocole sy hiérarchie izay fa ny anjaranao dia ny mitandro ny vahoaka sy ny fananany ary mijanona amin'izay ihany dia ataovy izay hamety an'izay asa izay fa aza miditra any amin'ny fanitsakitsahana ny asan'ny olona. Ny mikasika ny hoe tsy mandray baiko avy amin'ny olon-tsotra, tadidio fa tandroka ary ny vozona ny foloalindahy, ny zandary sy ny rehetrarehetra fa tsy tandroka ary ny vozon'i Andry Rajoelina. Eny ary Ramatoa Fanirisoa Ernaivo, amaraparana fandaharantsika ny fifidianana tsy maintsy resahantsika kely a. Anisan'ny vaovao tena vao mafana mihitsy amin'izao fotoana izao a. Io izany izao ny communauté internationale efa nanome vola hatrany amin'ny 2 millions d'euros mahakasika an'izay fifidianana izay, fa tsetsatsetsa tsy aritra kely fotsiny amin'ny mampanao politika anao satria misy précision kely tiako avoakanao marina mahitsy mazava androany zany fa tsy mila kolana. Ramatoa Fanirisoa, ianao ty ve miaraka na hoe manohana ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana? Raha miresaka mantsy ianao hoe RMDM de filoha Marc Ravalomanana ny filohan'izany rodobe mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara zany a, ka ny fanontaniako de hoe ianao ve miaraka amin'ny Marc Ravalomanana sa ianao ny candidat ny RMDM? Mikasika ny isany tianao hovaliako voalohany, ilay voalohany sa ilay faharoa? Mety foana. Ny mikasika ny basket fund aloha zany dia marina tokoa fa nanome 2 millions de dollars ny mpiara-miombon'antoka amin'ny Madagasikara. Tsara ho fantatra. Ay, tonga de valinao midika ve fa crédible zany le fifidianana matoa nanome an'io ny CI zany, raha ohatra ka tonga de zay mivalinao voalohany ary? Misy budget daholo ny zavatra rehetra ary ny budget ny fifidianana izay fantatsika dia 155 milliards d'ariary na eo amin'ny, raha tsy diso dia any ho any amin'ny 75 millions de dollars raha tsy diso aho, fa mbola tsy nanao conversion zay hoe firy ohatrinona io 155 milliards d'ariary io. Raha zany 2 millions de dollars narotsaky ny mpiara-miombon'antoka zany dia tena hoe tsy misy akory 2 millions d'euros. 10 %, fa ataoko hoe oui, 2 millions d'euros. Raha ohatra zany hoe any amin'le 75 millions d'euros no ilaina dia tsy misy akory 10 % an'le vola ilaina ny narotsaky ry zareo, satria raha 2 millions sur 75 zany tena mbola lavitry ny afo ny kitay, ka tsy haiko hoe inona no ho vitan'izany fa de hoe geste symbolique na geste technique ilazana hoe izahay dia mampirisika anareo hijanona ao anatin'ny processus démocratique. Fa ampatsiahiviko ny tenin'ny Union européenne, solontena ny Union européenne volana vitsivitsy lasa zay nilaza hoe izahay dia manohana. ny processus rehetra izay mandeha any amin'ny demokrasia. Ary raha ohatra ka manaiky ny Malagasy, ny mpiara-miombon'antoka amin'ny politika malagasy, hanao accord politika mba hahafahana mandrindra izany fifidianana izany, dia izahay dia tsy miolana ary tsy misakana izany, na dia tsy mandrisika koa arany izahay na manery. Izany no atao hoe langage diplomatique. Manosika, izany hoe mampirisika izy mba handehanana izay atao hoe dialogue démocratique zay, ary ny fitazomana an'izay hoe mitaky fifidianana mangarahara ry zareo, mitovy amin'ny mpanohitra ihany koa izay mitaky an'izay fifidianana mangarahara izay, fa tsy midika hoe io fifidianana izay homaniny zareo fenosoka io dia ekeny, fa raha ekeny io dia efa tonga dia ny 50 millions de dollars narotsaintsaketsika teo dia miandry hoe voaka ny daty dia arotsaka indray ny 25 millions ambony. Fa amin'izao tsika miteny izao dia geste symbolique, ary mbola tsy ny fanjakana koa no mitantana azy fa ny PNUD io zany. Raha zara fa misy ananganan'ny PNUD ny bureau ad hoc ny SACEM fotsiny io dia lany, fa ny trésor malagasy zara fa mahazo vola amin'io, satria mila hoe présenteo ara le ina le exécution budgétaire ho ataonareo, commande na urne, commande na imprimé, commande na bulletin de vote, zany rehetrarehetra zany efa mbola tsisy tokotaniny, satria na datim-pifidianana ara mbola tsy mivoaka, ny isan'ny mpifidy définitif mbola tsy mivoaka, ny contestation isan-karazany mbola tsy mivoaka, ny mpifidy any am-ponja rery ihany angamba ny vita recensement, fa ny vahoaka malagasy zay tokony hifidy mbola tsy tafiditra daholo ao anatin'ny liste électorale. Ka amiko zany le fanomezana vola fanohanana le processus démocratique. Ary tsara fantatrareo fa zahay ty amin'ny fanoherana tsy ivelany aty dia mifandray tsy tapaka amin'ireo mpiara-miombon'antoka izay manohana ny processus électoral, dia ny Union européenne sy ireo mpamatsy vola rehetrarehetra, ny Nations unies, ny Banque mondiale sy ny FMI izay miara-miombon'antoka amin'ny Madagasikara. Ka tsy hoe akory miteny amin'olona marenina izahay rehefa miteny fa tsy azo antoka io fifidianana io, fa misy zavatra tokony amboarina, ary manana ny soso-kevitra sy ny alternative amin'izany izahay, satria araky ny tenenina hoe na izao zava-misy zao amintsika miteny zao ny fisiny hoe filoha any repoblika dia frantsay tsy mizaka ny zom-pirenena malagasy intsony, dia ataontsika hoe vide institutionnel, cadre hors constitutionnel, hiatus juridique, fait exceptionnel izay miteraka. Rehefa misy ny cas exceptionnel, misy ny cas de force majeure, dia tsy maintsy misy koa ny solution d'exception izay ho atao, ary izay dia manana an'izay solution sy izay alternative hoentina zay, fa tsy hoe kory hoe anakorotana izay mpanohitra dia avelao eo le zavatra mikorotana, fa izahay dia manana solution, ary izany solution zany dia hoan'ny ataontsika hoe ny fanavotam-pirenena, ny fanavotana ny Madagasikara, ary ny fanesorana ny Madagasikara ao anatin'izao ataontsika hoe anarchie totale, tsy fisian'ny tany tan-dalàna zao. Resantsika amin'ny andro manaraka. Ndraimbavakely fotsiny aloha fa valitsika le fantenina faharoa, fa ianao manko anisan'ny misintona lakolosy foana amin'ny vidéo zay ataonao raha matofa niso herinay, fa be de be zany ny zavatra tsy mitombony eto Madagasikara. Raha miresaka an'io fifidianana io, tena vonona am'izay zavatra zay ve i Madagasikara zany? Raha ohatra ka ny hevitra ao ny ahy zany natao hoe so sanatria amboly korotana vaovao, amboly crise post électorale vaovao efa manomboka mipotra tsikelikely am'izao fotoana izao, efa mipotra ihany ko ny hery politika maromaro am'izao fotoana izao. Zao zany za tsy lanceur d'alerte fa opposante politique. Amin'ny maha opposante anay, ohatran'ny aty ivelany sy ny eran-tany rehetra, ny olona ao anatin'ny opposition dia manome vahaolana sy milaza ny zavatra tsy mety, zany hoe manao critique constructive. Hitantsika tsara fa ny ataontsika hoe ny dénonciation izay nataoko dia nampisy construction ho an'ny Madagasikara, nahafahana nanatsahatra ohatra ny ministre fitsarana izay manao kolikoly, nahafahana nanatsahatra ny expropriation abusive teny amin'ny Tanamasoandro, nahafahana nanatsahatra ny fanaovana tantely afa-drakotra ao amin'ny CNaPS, nahafahana nanatsahatra. ny fandaniam-bola mihoa-pampana tamin'ny Covid ary izao indray dia ahafahana manatsahatra ny ity filoham-pirenena izay tsy manana tsy mizaka ny zom-pirenena malagasy nefa dia manao imposture na fisandohana eo amin'izany firenena izany. Ny fanontaniako hoe tena ny fifidianana ve no vahaolana aloha androany sa makany amin'ny fifampiresahana na dialogue politique ve no hevitra eritreretinareo zany? Tena fifidianana ve no vahaolana sa mbola fifampiresahana aloha? Zay no mampatonga le sao sanatria raha mbola andeha any fifidianana dia misy an'izay le crise post électorale zay tsika. Isika izao efa anatin'ny krizy ary ataontsika hoe ny krizy, ny guerre civile no tsy misy any amintsika fa isika dia ao anatin'ny atao hoe récession totale économique, sociologique ary politique. Tsy mivoatra izany fa midina mijejy, mijejy, mijejy foana. Dia izay zavatra izay efa krizy anie no iainantsika izao Gasikara e! Efa krizy izao, tsy hoe akory hoe mbola hanamafy, hanampy trotraka fa au contraire. Hialana, hanaovana rupture amin'izay krizy midina mandeha mandeha makany makany ary farany efa raha tsika dia ho Venezuela raha izao no mitohy an, sy ny hoe hi-eviter-na mihitsy ny hoe hisorohana ny mety ho guerre civile dia aleo atsahatra ny ny fisiana sy ny rangory fototry ny afon'izany atao hoe crise institutionnelle, sociale, économique izany an, fa ref. Tena hoe tonga any ambanin'ny fond, ireny hoe toucher le fond total ny olona dia lasa miakatra be loatra le taux, lasa déplacé ka lasa sanatrian'izany ohatry ny tany Rwanda na ohatran'ny tany amin'ireny Côte d'Ivoire sy ny rehetrarehetra ireny tsika rehefa tena tsy zakan'ny olona intsony ny le crise iainany amin'le socio économique politique fa ny solution anay matoa izahay mbola manao démarche juridique, mbola manao démarche na sensibilisation, démarche d'information ohatran'izao ataontsika eto amin'ny Real TV izao izay mbola isaorana anareo hatrany dia mbola ao anatin'izay hoe mampa mbola misintona ny mpiara-miombon'antoka rehetra na ny vahoaka malagasy na ny mpitondra na ny mpamatsy vola ny fitondrana izahay mba Hanatsahatra avy hatrany an'izany rangory fototry ny afo mahatonga ny krizy ao Madagasikara izany ary hijery ny tena hoe inona ny fototry ny olana fa tsy hoe aa avelao amin'izao satria izay tsy te hikorotana nefa le zavatra ary efa mikorotana. Sahala amin'ny hoe trano efa hitanao fa hirodana ary io raha mirodana eo dia ho faty daholo ny olona ao anatiny. Ka inona no tena hevitrareo? Inona no tena hevitrareo? Hiroso any amin'ny fifidianana ve tsika sa tsia? Azafady aloha i Omeo ny tena hevitrareo aloha satria lasa mihodina be fa misy teninao zay fa aza maika. Hovaliako izay. Hovaliako izay fa aza matahotra. Ndao ary. Hoy izy aho hoe raha tsy maintsy ho avoaka ny olona izay ao anatin'ny trano efa hirodana dia memeno ireo olona hoe izay mangatsiaka, izay reraka, izay dia tsy maintsy avoaka aloha. Dia io trano io tsy maintsy harodana dia hanamboarana fototra vaovao mba ho fototra mafy orina tsy ho tsy hianjera ho azy tsy hampisy faty olona. Ary anay an, raha ho anay tsy amin'ny fanoherana, ny fifidianana izay kasain'ny fitondrana Rajoelina atao an, dia fifidianana feno hosoka, fifidianana tsy mandeha amin'izay laoniny, ary fifidianana mbola hitondra any amin'ny krizy im-polo avo heny ny zavatra efa iainantsika amin'izao. Ka tsy misy hanaiky an'izany na ny vahoaka malagasy na ireo mpiara-miombon'antoka politika rehetra ary indrindra indrindra na ny mpamatsy vola tsy hanaiky an'izany. Faharoa, io fifidianana io dia miteny aminareo aho hoe raha io no forcer-na hoe handeha dia mety ry zareo samy zareo ihany no hifampitana eo ankoatran'izay olona vonona ihany koa hanao an'izany fa raha izahay aty amin'ny RMDM Diaspora izay ivondronan'ny mpanohitra rehetra aty ivelany izay ao anatin'izany ny antoko Tim Frantsa izay misolo tena ny antoko Tim Madagasikara, HVM Hery Vaovao Frantsa izay misolo tena ny HVM any Madagasikara, ireo vondrona marobe politika sy vondron'olon-tsotra ary ny olon-tsotra izay ao anatin'izay fanoherana izay, izahay aty dia mitady vahaolana hatrany. Mitady vahaolana mba ho alternative, mba hametraka an'izay alternative izay, mba tsy hoe misakana fotsiny ihany ny tsy hisian'ny fifidianana hosoka izay nefa tsy manome ihany koa ny vahaolana amin'izay fifidianana izay satria mila miova ny rafitra fifidianana ao Madagasikara. Miova daholo ny système électoral, système rehetra ao Madagasikara manomboka hatrany amin'ny. fomba fanaovana élection, ny fomba filatsahana hofidiana ary ny fomba hitsarana an'izany valim-pifidianana izany. Efa manana izay alternative izay izahay fa eto isika izany dia ao anatin'ny atao hoe démarche rehetrarehetra azonay atao mba hametrahana an'izany fanovana rafitra izany, izay rafitra efa novolavolaina ary efa eken'ny mpanao politika isan-karazany maro ao anatin'izany, ny ireo izay mpanohitra moa izany, fa ny fitondram-panjakana ihany no tsy manaiky satria ny zareo dia tsy misy zavatra azony itokisana afa-tsy ny fifidianana hosoka izay napetrany. Izy irery ihany no matoky an'izay. Eny ary, andao ho valintsika amin'izay ary ilay fanontaniana ny mahakasika anao sy ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana. Tamin'ny 2018 aho no nanao an'izay fanohanana ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana izay. Taty aoriana dia niaraka tamin'ny mpanohitra rehetrarehetra na mbola tany Madagasikara ary aho, tadidiko mihitsy volana fin janvier février 2019 dia nikambana tamin'ny mpanohitra rehetrarehetra, y compris ny ancien candidat présidentiel tamin'izany, hanangana ny rodoben'ny mpanohitra amin'izao. Izany hoe ny rodoben'ny mpanohitra dia tsy TIM akory fa misy ny mpanohitra rehetrarehetra eran'i Madagasikara. Raha tany Madagasikara izany dia tao anatin'ny londoham-pisorona izay nitarika an'izany rodoben'ny mpanohitra tany Madagasikara izany, fa ny tenako moa izany aty ivelany dia ny rodoben'ny mpanohitra aty ivelany no tarihiko. Izany dia tsy midika velively hoe manohana ny filoha teo aloha Rajaonarimampianina na ny filoha teo aloha Ravalomanana, Marc Ravalomanana, na ny filoha mety mbola ho avy izay tsy fantatro anarana ny tenako. Ankehitriny aloha dia mitarika an'izay rodoben'ny mpanohitra hametraka an'izay alternative ataontsika hoe tsy mpanohizana amin'izao rafitra tsy manjary izao mba handeha amina rafitra azo eken'ny rehetrarehetra ary hitondra ny firenena malagasy any amin'ny rafitra tokony hipetraka sy mety amin'izany firenena malagasy izany isika. Izay izany no antom-pisiako dia ao anatin'izay hoe fitarihana ny mpanohitra rehetra izay. Dia eo amin'izay tsika mieritreritra hoe hilatsaka ve ny tenako sa hanohana olona sa hanao alliance sa inona no atao sa hanao retraite politique, mbola tsy fantatra. Hono hoa Ramatoa Fanirisoa Ernaivo a, ny sabotsy lasa teo dia nisy ny déclaration officielle ny lehiben'ny antoko Tiako Madagasikara Marc Ravalomanana izay averiko ihany hoa fa sady filohan'ny RMDM. Midika ve izany fa mi-cautionner an'ilay fifidianana izy matoa nanao déclaration satria mifanohatra amin'ny anareo izay ambaranao fa truqué tanteraka io fifidianana io? Ataoko hoe mifameno angamba ilay déclaration satria tsy izy irery ihany no tao amin'ny fanoherana ny nilaza ny nanolo-tena ho kandida satria na ny kandida ataontsika hoe Paraina Auguste dia nilaza izy fa vonona hilatsaka ho fidiana. Ny kandida raha tsy diso aho Hajo Andrianainarivelo dia efa nilaza an'izany. Misy kandida hafa koa izay iza moa ny anarany? Andry Raobelina, misy koa ny kandida Siteny Andriasoloniaiko ary Andriamatoa Filoha teo aloha Marc Ravalomanana. Congrès national izay ataon zareo isan-taona no nataony tamin'ny sabotsy lasa teo. Normal izy mba hanangona ny olany raha hiteny hoe isika dia manana kandida ary ny kandida dia ny filoha mpitarika ny antoko. Eo amin'ilay hoe daty, ny daty hatreto aloha izany ny daty navoakan'ny fanjakana dia hoe amin'ny décembre. Izay angamba no mahatonga anazy hiteny hoe amin'ny décembre izy no hilatsaka. Fa za sur fa raha mihemotra io na miroso io ka tsy amin'ny décembre indray fa ataontsika hoe amin'ny octobre na hoe amin'ny janvier na février na mars ny fifidianana dia mbola ho candidat izy. Ny maha candidat anazy izany no tsy iadian-kevitra fa ny datin'ny fifidianana izay haha candidat anazy iny dia point d'interrogation ho an'ny olona rehetra rehetra. Ianao ve Tsy mifanohitra velively. Tsy mifanohitra velively hoa fa mifameno. Satria izahay dia mitaky ihany koa fifidianana. Fifidianana madio no takianay ary anaovanay ny démarche rehetrarehetra ahafahana mametraka izany fifidianana sy fiovan'ny système izany. Mpiara-miombon'antoka aminay ao anatin'ny. Izany fametrahana fifidianana madio izany ihany koa ny antoko ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana, satria na aty Frantsa na eran'ny eran-tany na ny any Madagasikara dia mitovy hevitra tanteraka aminay izy amin'izay hoe fanovana rafitra sy fanovana ny sistema mba hampadio ny fomba fifidianana izay. Ary io ara ny anasako vahoaka rehetra hoe ok, isika manomboka izao hitaky an'izany fanovana rafitra, fanovana fifidianana izany, mba hahafahantsika manana fifidianana madio, atokisana, ekeny rehetra, ary ahafahan'ny rehetra ihany koa mifidy izay olona tena tiany hitondra ny Madagasikara ary maharesy lahatra azy tanteraka amin'ny programan'asany. Zanatra zany izy nefa manana ambition ho candidat ny RMDM ve raha matoa Fanirisoa Ernaivo? Tamin'ny 2018 nefa nilatsaka hofidiana, ary ao anatin'ny rahako mihitsy ny atao hoe politika sy ny hitondrana firenena. Ka raha ohatra ka hilatsaka any aoriana rehefa madio ny fifidianana, dia amiko angamba tsy surprise izany, sady tsara fantatrareo fa olona niomana amin'ny resaka politika ny tenako, fa tsy hoe tampoka teo dia hoe andeha hanao politika. Anisan'ny fiomanana efa nataoko tamin'izany ny fianarana izay nataoko, option science politique, sy ny fidirana teny amin'ny Centre d'études diplomatiques et stratégiques, izay fianarana mitondra firenena. Ary aty ivelany moa izahay dia tamin'ny 2020, taloha kely ny confinement, dia tafiditra amin'ny université Sciences Po sy Université de Turin tenako anao formation en gouvernance sy dématérialisation des marchés publics. Zany rehetrarehetra zany dia matière politique daholo, ka tsara ho fantatrareo fa tsy mikely soroka mihitsy ny tenako mandrato ny fianarana sy ny traikefa ary miofana amin'izany politika zany, ka tsy hahagaga anareo raha ny aoriana hilatsaka hofidiana. Fa hatreto aloha dia lehibe ny fanoherana aty amin'ny RMDM diaspora, mifandray amin'ny rodoben'ny mpanohitra any ivelany ny tenako. Ka ianao ve nefa nivonona ody eto an-tanindrazana ary andray anjara amin'izay fifidianana zay, ohatra raha ohatra ka hoe mametra-pialana ohatra ny filoha Andry Nirina Rajoelina? Misaotra anao Gasikara nametraka an'izay fanontaniana izay. Eny tokoa, rehefa vory ny fepetra rehetra ahafahako mody any an-tanindrazana, anisan'izany ny resaka ataontsika question de sécurité, ary ny araka ny lazaina izay hoe ny hanova ny rafi-pifidianana sy ny rafi-pitondrana rehetra ao Madagasikara no antom-pisiko sy edivako hatramin'izay ka hatramin'izao, dia rehefa vory izay condition rehetra izay ahafahana manao an'izay, dia mody soamantsara any an-tanindrazana, ary dia faly ahitanareo rehetrarehetra sy vahoaka malagasy. Raha matoa Ernaivo Fanirisoa, tapitra ny fotoanantsika, ora 2 mahery no niarakitsika tato anatin'ny fandaharana. Mankasitraka anao nanaiky nasain'ny fandaharana. Fantatra fa betsaka ny zavatra tiana horesahana kanefa voafetra ny fotoana ihany tsika. Mino aho fa mbola androany moa ny tena nationalité ny tena nyresahantsika, mbola hisy sujet mafana horesahantsika amin'ny manaraka, fa ny androany aloha dia mankasitraka anao nanaiky nasan'ny fandaharana tokoa. Misaotra anao indrindra Gasikara, ary ny mamerina fisaorana ihany ho anareo izay nanasa anay, ary indrindra indrindra misaotra an'ireo vahoaka malagasy marobe izay manaraka antsika any Madagasikara sy aty ivelany. Betsaka ny fanontaniana izay mipetraka, betsaka ny zavatra tiana horesahana, ary manome toky anareo aho fa mbola hiverina eto ary hamaly ny fanontaniana izay manitikitika antsika rehetra. Tsy vitan'izany fa tsy hoe fanontaniana manitikitika ihany, fa mbola manome toky anareo aho fa tsy raviravy tanana mihitsy manoloana ny fahoriana sy ny zava-mitranga any Madagasikara, mitady vahaolana isan'andro isan'andro. Tsara fantatrareo fa manana ekipa matanjaka ary vonona amin'izany rehetrarehetra izany, miofana amin'izany rehetrarehetra izany izahay aty, ary miomana amin'ny fanarenana ny firenena. Eny ary, fanontaniana eny amaranantsika azy raha sitrakao ramatoa Fanirisoa Ernaivo, satria ianao anisan'ny manana discours somary extrémiste ihany amin'izao fitondrana izay tarihan'ny filoha Andry Rajoelina zao. Fanirisoa Ernaivo ve efa nikasa na hoe efa nandray anjara tamin'ilay antsoina hoe déstabilisation an'izao fanjakan'izao sy i Madagasikara mihitsy, eny sa tsia? Ataoko hoe famerenana ny rariny sy ny hitsiny ao Madagasikara no zavatra rehetra nataoko, ary ataoko hoe raha misy angamba ny atao hoe mpanolotsaina. Mpanolotsaina ho an'ny Malagasy dia izaho satria tsy foana, tsy natao foana izany ny zavatra nataoko sy ny zavatra teneniko ary nampilamina sy nampirindra ihany ny Malagasy satria nahafahan'ny Malagasy mahafantatra ny tokony hataony sy ny tokony ho fantany ary nampitsahatra ny dérive izay ataon'ny fanjakana. Ka amiko izany tsy déstabilisation fa famerenana kosa amin'ny tokony ho izy ny rafitra sy ny lamina tokony hipetraka. Ataontsika hoe inona re filazan'izany? Inona re filazan'izany? Balise ho an'ny fitondrana izany ny fisiako ary dia tokony hisaotra na ny fitondrana na ny vahoaka malagasy mikasika an'izay satria raha tsisy balise dia tena pire noho izao ny zavatra mitranga ao Madagasikara. Mankasitraka Ramatoa Fanirisoa Ernaivo nanaiky nasain'ny fandaharana. Misaotra indrindra Gasikara. Isaorana manokana ny ekipan'i Fanirisoa Ernaivo avy any ivelany ihany koa nanampy antsika tamin'ny lafiny teknika ho amin'izao fandaharana ampitain-davitra izao. Isaorako manokana ny ekipa rehetra teto Madagasikara izahay tato amin'ny Real TV Madagasikara izay tarihan'ny Tale Jeneraly, ao ihany koa ny ekipa teknika miaraka amin'i Cédric sy ny maro samihafa. Mankasitraka antsika rehetra niaraka taminay tamin'ity alina ity ny fandaharantsika. Manome fotoana ho amin'ny manaraka indray tompokolahy sy tompovavy. Veloma tompoko.